Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Ah! Miarahaba antsika rehetra na mijery sary na amin'ny. Le mademoiselle Angélique lasa nanjavona, lasa tsy hita. An! Ka dia tsy maintsy mikozy amin'ny kil manatrika an'io ry ingahy Cyril. Ny resaka ataontsika androany an, dia tsy atao anona fa maso maso dia ny daka tsy hita maso. Alefa avy an! Vonona daholo ny mpiray tanàna fa tirelira voaliriry ity an! Azonareo an-tsaina fa efatra karazana izy. Ndao aza izy. Raha tonga eo i Angélique dia mety ho hitantsika. Tirelira voaliriry, tirelira voaliriry. Tena malaza ny Atalata ilay dakan'Andrivorivo, ny mpitantara ny tatatata rehatra aty Antananarivo. Ilay dakabe an'i Amada dia nankasitrahana hoe ela velona. Izahay misaotra an'lah sy ilay pasera dia i Morel. Azo tsara an! Ilay dakabe an'i Amada dia ankasitrahana ho ela velona, zahay misaotra misaotra an'lah sy ilay pasera dia i Morel. Ilay daka hafa nandrivorivo an, ny sary dia hitan'Antananarivo, dia ilay daka izay mafy be, ilay député nanao karate. Daka tsy baolina Barea an, fa tena dakana combat. Ilay poteau miditra nefa tsinona tsy ilay mpiasa any commune. Mbola mitohy ihany ato ambadika. Voaforonina vao maraina nefa za tsy nahita maina. Ilay daka tongotra fahatelo a, tsy daka be tsy mampalahelo fa tsipaka tongotra be mpitia, Jerosalema no tonga aty. Roboka daholo ny mpankafy dia nampalelo Big MJ ny fampisehoana ny Toaka Ô a! Toa tsy toy ny an'i Nomy Sebo fa daka fahefatra atahorana a! Indrindra fa ho an'ny andro manozana dia ilay daka tsy hita maso a! Mety mbola hahavita hanao ankaso. Dia ilay aretina fanta-daza tsy mba mamely an'ireto zaza fa ny izay lehibe miadaladala dia ho velesiny tsy afa-miala. Ka angatahako hazavao ny tena fandehan'ny endri-dalao fa ny corona hoa tsy Barea ka hoe mety ho resin'ny Amada. Tirilira voalirilira ny aretina lasa kiro. Zay a! I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Turbo. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taxi-be. Sandahana et compagnie. Ie dia faly miarahaba antsika rehetra indray amin'izao fandaharana rivotra lakamisy sahady ny andro ry Larissa. Efa lakamisy faha-19 volana novambra 2020 araka hitanareo izao dia mivantana indray ny fandaharana. Salama Larissa, salama Kyo, Limeka. Ie, miarahaba an'i Godard, Godard sy Larissa aloha izany aloha manomboka eto amin'ity maraina ity fandaharana rivotra niarahanareo fa tsy fandaharana inona akory. Miarahaba ny mpihaino rehetrarehetra hajaina. Izay mihitsy ny, raha nahatsikaritra aloha nareo tamin'ny herinandro moa izany tsy teo ny tenanay fa nisy atrikasa natao kely izay, ka izy ity ohatran'ny hitako hoe tsara ihany koa mba mifampizara an'izy ity eto amin'ny rivotra eto ry Larissa, niarahanay tamin'ny ONG Eden izay ny anaran'ilay ONG, ny fanazavana an'ilay Eden moa izany hoe entreprendre pour le développement et l'environnement. Dia be dia be ny atrikasa niarahanay tamin-dry zareo eny Avaradrano iny moa izany misy ny foibe an-dry zareo lalana mankeny Sabonamina iny. Ny resaka momba ny resaka fanjarian-tsakafo izao izay tao, ny resaka toy ny hoe saribao ekolojika, ny resaka biogaz, ny resaka famadihana ny fako ao an-tokantrano io. Dia niresahanay maromaro vitsivitsy mihitsy izany ary dia tena liana dia liana tokoa moa ny olona tao anatin'izany ary ny fangatahan'ny olona ary moa dia hoe tokony mba mbola averinareo izao hetsika izay nataonareo izao sy tokony mbola hoentinareo mivelatra amina sehatra hafa kokoa ilay izy fa efa natomboka aloha izany ilay izy. Ohatran'ny fanjarian-tsakafo izao dia anisan'ny Ny antony aloha izany novoaboasanay teo hoe ny mahatonga an'io tsy fanjarian-tsakafo io nge ry Larissa ka resaka hoe ny fahantrana lalina amin'ny ankapobeany. Izay aloha izany hoe antony voalohany mahatonga an'ilay izy. Dia teo ihany koa ny krizy samihafa izay izay nisy, na politika io, na ekonomika io, na sosialy io. Dia eo ihany koa ny Fa tsy zarizarian'ny drafi-pahasalamana amin'ny ankapobeany. Tsy haiko ianao raha mitovy hevitra aminay amin'izay fa izay izao no mba zavatra hoe nivoaboasanay tao anatin'ilay izy hoe ilay antony mahatonga an'ilay tsy fanjarian-tsakafo. Satria zavatra niresahanay tao anatin'ilay atrikasa ihany koa manko izany rehetrarehetra izany. Misy ihany koa eo hoe io misy tany tena hoe tsy mamokatra mihitsy koa. Misy aloha tsy mamokatra e. Tsy afaka ambolena ohatran'ny hoe tsy hiteny fotsiny ankoatry ny hoe ny any atsimo ange izao tsika e. Ie. Any part-na faritra atsimotsimo, atsimo atsina, atsimo andrefana, ohatrohatran'izay. Izay mihitsy. Dia be dia be mihitsy ny tratran'io hoe kere io. Nisy fotoana moa ary izy teo tena nalaza be mihitsy. Ary mbola misy manao tolo-tanana manokana momba an'izy io. Dia nanome tolo-kevitra ihany moa izany izahay tao anatin'izay hoe inona ary izany no mba tolo-kevitra omenareo Dia izao ilay mba nomenay tao hoe tokony mba havaozina aloha izany ilay politikan'ny varotra sy ny hetra ary ilay fanaraha-maso ny vidin'entana. Satria izao nary tsikaritra izao nareo tamin'ireny fihibohana coronavirus ireny, vao naheno hoe hay ny tongolo gasy ny inona koa izy ity, voasary makirana no miaro an'ilay mampafana mampana an'ilay izy, tonga dia efa nampiakarina ilay vidiny. Iny tokony mba araha-maso e! Marina mihitsy izany. Hein Cyril? Mahazo miteny ve? Mahazo miteny ka. Ah, tsy sary aloha fa tonga dia mikozy a. Ah, tonga dia mikozy anareo koa tsy hay maheno satria ah. Ra-Cyril avy aty Antsaha zany io e, zay miaraka amin-dRanicolas atsy Ambaniantso nasain'i Rasefo mamboly aloha. Fa le resaka zay a tsotra kely le resaka aloha miaraka amin'ny hevitrinareo. Ants, le tsy fanjarian-tsakafo no resahanay teo. Aa le vokatra aloha rehefa tena atao kôtiny an, tena amin'ny fo feno fitiavana mihitsy an, satria zay nandeha tamin'iny faritra amin'ny Bongolava iny ary na amin'ny Bongofohy ary de mahita fa mamokatra ny olona aloha an, de rehefa efa nandeha koa zay nandeha nanao dabokanjo nanaraka tany amin'ny faritry Maintirano, nisy fotoana koa ary zay zany nanaraka dian'omby tafavoaka teny Ankaroaka any atsinanana Ambatondrazaka iny. Nahita an'izany izay. Nandeha nianavaratra tany nanao letchi tamin'ny faritra Sambava tany, saiky tany ny aina no nanaraka. Fa amin'ny ankapobeny Ra Cyril afaka miteny anareo Malagasy manontolo tsika rehetra. Zavatra vokatra ampy ho an'ny vava e. Zay fotsiny dia mazava tsara a. Mbola voantsika amin'io fambolena nentim-pahazarana io ary io a. Zavatra ny fambolena nentim-pahazarana zany a, dia hoe mitazana dia mioty ny ankabeazany ary. Ny resaka kafe, jirofo sy ny dite. Dite tsy haiko ino f'iny any Fianarantsoa. Fa ny sa- ny zavatra vokatra dia ampy ho an'ny vava raha eto an-tanàna. Mazava? Mazava tsara zay an? Raha ny Mazava zavatra tompoko. vokatra dia ampy. Fa ny lalana mankeo no tsy tian'ny fo adalako. Tsy ny goavy no tsy tiako, tsy ny voatavo hoa no halako. Tsy ny vomanga valozoro miezinezina no halako. Tiako ireny ka iriko, fa ny lalana mankany am-bilaninareo no tsy hitany e! Zay, avereno hazavaina amin'izao tetikasa nataon-dry i Borna gadona izao, fa matetika mivorivory mahafinaritra, rehefa ampiharina amin'izay ilay izy, lany mikakana daholo ny zezika, nefa ny kakana no tokony zezika mamoaka zezika. Toy izay sy toy izay, raha Cyril tsisy sary aloha tonga dia toy izany ihany fa tsisy raison hono, le raison ato hono ohatran'ny ohatran'ny lanin'le toto foko le azony hoe, indreo tsara. Ie. Ie. Dia anisan'ny tolo-kevitra mbola omena eto amin'ny ONG Eden ihany koa moa izany raha resaha amin'ilay resaka tsy fanjarian-tsakafo io izany an, hoe tokony mba hamafisina tsara koa izany aloha ny fifandraisana eo amin'ireo mpisehatra rehetra izany ao anatin'ilay izy. Ary ihany koa fiarovana an'ireo olona izay very hafa, very asa sy marefo ara-pivelomana satria ireny koa izany tena hoe antony mahatonga an'ilay tsy fanjarian-tsakafo. Dia efa mifampizaraina ihany aloha izay izay zavatra izay. Hoe hitan'i Godard manko na resaka tsy fandriampahalemana ary dia tafiditra. Tafiditra. Satria ny olona avy any, ny olona any moa izany lasa kamo izy ny amin'ny hoe hamboly, kamo izy ny hoe hiompy, tratran'ny hala-botry sy ny sisa. Dia io izany no tena antoky ny fampandrosoana voalohany indrindrany eto amin'ity firenentsika ity moa izany no resahantsika mazava ho azy. Fa ilay izy moa izany tsy an'ilay covid 19 ity ihany koa dia tena hita aloha izany fa nisy ilay hoe fikatsoan'ny toekarena, ny fiakaran'ny Nisoka mihitsy satria firy volana. Firy volana, ny fiakaran'ny masonkarem-pamokarana ihany koa tao anatin'izany rehetra rehetra izany. Izany izao dia mety efa hoe anisan'ny mety mahatonga an'izay ilay tsy fanjarian-tsakafo izay koa. Masomboly rehetra rehetra ein. Ny olana koa manko amin'izao misy manko ireo tantsaha koa izay mitaraina ary Larissa hoe zay zao misy fotoana mamboly vary ohatran'ilay dadabeanay izay dia sahirana mihitsy ilay hozy izy lesy amin'ilay resaka rano fa misy fotoana ilay rano tsy ampy ao anatin'ilay izy. Dia io zao resaka orana. Orana e! Io moa zany ny ao ambony no mandefa an'izy io fa rehefa tiany alefa ilay izy dia alefa dia rehefa hoe eto indray izy aloha mba pause kely dia tsy alefa indray. Tamin'ny io resaka fako io no resahako i Godard. Ilay fanodinana fako? Ilay fanodinana fako. Efa be dia be ny nanana inona moa izany? Projet. Izay mihitsy. Za zao toa nahita maso mihitsy satria ohatran'ny anay zany toa. Hatramin'izay tsy haiko hoe nanomboka firy taona nisian'izy io fa Efa hatreto aho tsy mbola elaela tena ihany e. nahita hoe inona ilay tena vokatra tena mihodina be ao anatin'ilay izy. Natolotr'ireo zareo tao amin'ny ONG Eden izao zany zao a, nisy an'ilay hitanao ilay fonona biscuit ireny, tavoahangy plastique ireny, ireny zao nanaovany démonstration anay teo, tsy misy sary aloha zany eto raha tsy izany tokony mba nitondra sary dia naseho teto satria tsika direct koa dia tokony hita. Ireny zao nenazy tena hoe recycler-ny zareo mihitsy zany aloha ilay izy. Dia trier-ny eo izany hoe, izany hoe anaovana sivana izany hoe izay plastika rehetra ato ny arianareo, izay fonofonon-javatra rehetra, emballage sy anona rehetra ato ilay izy ny arianareo. Dia amin'iny hozy izy izay rehefa andeha hanodina an'ilay izy tsy dia sahirana loatra intsony manao an'ilay asa. Fa toa izao tena hisy kifafa milay be fa kifafa vita amina tavoahangy plastika, ilay poketranareo vehivavy ireny toy ny fonona bonbon sy biscuit ireny no manodidina an'ilay izy fa tsara tarehy ilay izy fa ilay izy mila fianarana kely fotsiny ihany hoe atoro ihany aloha satria travail manuel ohatran'ny efa atao tany am-pianarana ireny dia ohatran'ny misy foriforetina kely ohatr'izao dia dia zairina kely mba hifampitohy ilay izy rehefa avy eo ilay efa ataingitaingina kely Ohatran'ny izay izao ilay any ivelany hitako. izao misy mihitsy ny hoe ity sachet ity asiana fako ohatran'izao, ity sachet ity asiana fako ohatran'izao. Fako Tsy haiko hoe ohatr'izao. rahoviana izay no tonga eto amintsika eto. Dia nanaraka documentaire zao zay tany an-dafy. Ein. Dia nino-dry zareo kay rehefa mitatitra fako le camion le mpitatitra fakon-dry zareo, ny azy ohatran'ny efa misy triage kely mihitsy ao anatin'le daba-pakon'le camion be iny. Hoe izay plastika rehetra ato ny anarianareo azy, izay fonofonon-javatra rehetra dia ato. Dia misy orinasa mihitsy any ry zareo fa tsy tadidiko ny anaran'ilay orinasa izay fa any ivelany any izy, mbola miverina manasivana azy tsara satria indraindray koa manko misy mifamadimady kely an'izay ihany ilay fanarian'ilay olona ilay izy. Hatreto aloha izany mbola tena sarotra ilay izy satria eto aloha izany ny fako Sarotsarotra izay aloha. Mandalo 67 izany Ka izay ianao mihitsy no fa teneniko ay, aloha ay, ay. général-nay ny aso hoe ahoana ary hoa ilay fako mbola misavovona amintsika Tatatra ity e. iny tena efa hoe ny ankabeazan'ny fako efa ao amin'ilay tatatra na rano ao amin'ilay tatatra ohatran'ny hoe miha-ritra izany. Tsy haiko efa tsy misy rano ampiasaina firy intsony koa ve ny tokantrano sa hoe ahoana satria ny fandehanan'ny rano maloto avy any an-tokantrano tsirairay avy manko fa tena hoe maloto. Nisy teto nitaraina hoe Ankadimbahoaka izay fa tsy Ankadimbahoaka irery io. Tsy Na ery Ambodivona le eo akaikin'ilay lalana amboarina io ary anie misy koa e. Efa sady Eo fako Ambondrona. no mbola arrêt bus, mbola fanamboaran-dalana, mbola. Ka iny fotsiny izao no teneniko aloha ONG niarahana ny azy izay Larissa hoe ampio kokoa le fampiratiana sy atrikasa izay ataonareo izao satria hitako hoe maro ny vahoaka malagasy tokony hisitraka azy izao sy hoe mahaliana olona amin'izao. Eh, le fanohanana akia moa koa mba hanaovana antso avo eto raha afaka atao. Anosy ianareo. Ra Cyril ndray ty. Eh Ra Cyril. Zay, misaotra betsaka aloha ny sady mbo be crodi ahako ny androany. Hanampy anareo mianadahy maintsy aho satria za nilona tany anaty fotaka mandrevo hatreny amin'ny tapikanjona mihitsy a! Tsara dolo hoa, tsara dolo. Na miteny ary Larissa hoe tena tsy mbola afaka aloha ilay izy hatreto ka na hatreto na hatreto aloha a! Tsara be foana ilay hevitra hitanareo fa mila olona foana hoa hafa ankoatran'ny tsika miresaka zany. Teo zao zany ry gorodona be mipopoka zany an'le mivolovolo le teneny teo, tsara be mihitsy. Inona ty oin'izay? Ny oan'izay ahoana hono zay? Inona le zavatra hoe mivozo? ONG Eden. De rehefa avy eo hono zay. Rehefa avy eo manao filazana zany nareo, de miteny zany nareo, de mety misy télévision reny miteny zany an. De rehefa avy eo amizay ara de hoe ndao ary safidy fokontany any amin'ny be voandavatra ary aloha de ampiharina le izy. Fa le izy iny zao ny mampamaty momoka azy ange ry Gordon an, satria hoa tsy ampy foana ny olona manam-piniavana omena amin'le ohatran'ny karazana fiofanana hanohy an'le asa eny an-tangoavy e. Zao raha miresaka fako de hoe inona ataona le fako zazazazaina temple io fako io. Ny fitaratra mankary sy ny sisa sy ny ohatran'izany. Tsara be nge zany, tsara be nge zany. Aleloia, de mitsangana mitehaka hatramin'ny tongotra e. Aleloia. Fa zao mila olona foana hoa io. Ohatrany hoe mandeha zao andro izay iraisam-pirenena ho an'ny fanasana kely tongotra amin'ny tanana ankavia. Midina amin'izany de asiana cocktail kely de kabary. De reo ndafy miteny français kely: "Oh, merci les Malagasy, vous d'être avec moi, le financement était ok, le dans les boîtes de je ne sais pas." Mais za tena miteny anareo. Non, ce n'est pas, hein. Pas la peine de toi si les populations comprendront non pas. Non, hein. Parce que regardez tu vois les fako de Antananarivo là, les beaucoup, hein. Ah. Ça me va pas du tout. De zay tena tsy maintsy mila olona miaraka amin'ny eny an-tankatsaka foana mampiasa an'le mivozivozina tary ambadika. Zay io hevitra. Eo zao sazoko zao tsy mipotsy eo. Rehefa ry chef Gottlieb miteny eo, rehefa ohatran'izany mipoitra beau gosse be daholo. De mba Cyril miteny de tsisy sazy eo zany. Ce n'est pas, non, ce n'est pas, hein. Tena tsy rano sisiny. Hatreto aloha de nefa za fa nanao beau gosse be ho an'ny rahalahy Risa. Aza atao an'izany, Cyril. Tsy ihany fa sazy tsy misy fofona ho azy zany fa za ny fofony aloha iny tsy ho ananako mihitsy iny an. Lavitsy ny afo ny kitay raha iny fa ny anay de zao de fofona trondro mitapy ihany ny anay, fofona hoditra akondro, afofo fakona Antananarivo sy ny sisa. Fa tsara levitra e, tsara levitra fa mila olona be dia be mifampitatana ohatran'ny manao à la ronde de mêlée, sans rire et sans parler le izy a. Raha zany tsy mety ho tanteraka io ka. Sarotra be nge miteny hoe jereo le olona mbola voretra, jereo le olona manazo fako amin'ny dalle, jereo le olona mbola tsy manazo fako anatin'ny benina. Ka ny taloha aza lesy ny dabapako lasa daba-pitolomana. Aiza ny aninona? Ok, ataovy avy eo indray. Ok, Cyril. Fa le resaka fanampiana io koa zany, indrindra fa le fanampiana an'le tantsaha malagasy a, tolo-kevitra nomena eto koa zao ry Larissa hoe tokony mba omena fiofanana mihitsy koa le tantsaha malagasy. Fiofanana maimaim-poana io. Misy fotoana resaka teto hoe ny fiofanana misy, fa misy fotoana tsy manaiky mihitsy ny zareo Tsy mampiasa manaiky. an'ilay izy. Hein. De Tsy haiko hoe fandresen-dahatra ve zao ny ilaina sa hoe ahoana fa Arakaraka ny olona le mampiofana ihany koa aloha fa tokony handresy lahatra mihitsy aloha rehefa mampiofana olona zany. De hitanao de tokony hoe amoraina ihany koa zany le fampindramam-bola ho an'ireo mpamboly, satria zay koa zany tenen'ny tantsaha hoe zay ao izy nge le rehefa andeha hindram-bola koa ohatra malahelo any, fa rehefa ny olona hividy sprinter amorainy dralahy ery le fampindramam-bola, fa rehefa zay mpamboly sahirakirana ery. Ny tantsaha moa no miteny an'izany fa tsy za akory. Sahirakirana koa izy zay, de zay koa zany tokony mba jerena hoe mba amoraina ihany koa le fampindramam-bola ho an'ireo tantsaha malagasy. Amoraina ny fampindramam-bola, amoraina ny resaka masomboly, Zay mihitsy. zezika, Zezika. ny Zezika. lalana koa io koa manko anisan'ny tena hoe mampitsoka ny vokatra. Anisan'ny tena anisan'ny be mihitsy satria matetika rehefa andro fahavaratra izy de misy vokatra tena hoe tsy tafakatra nefa de tena mitobaka be izy any. De lasa any fotsiny izy, simbasimba any fotsiny ohatra. Simbasimba mihitsy ny ka. Ataontsika ohatra hoe inona, ovy, karaoty. De simbasimba any fotsiny ilay izy, tokony hoe hiakatra aty hisy vola mihodina ahafahany mividy na de hoe savony, labozia ampiasaina sy ny Zay sisa nge hoe reny. Fa karazana zezika koa zay hitako tao zay ry Larissa. Zany. Misy tai-kisoa, tain'omby, Zay mihitsy no tiako resahanao tain'olona, le tain'akoho. Ny tain'olona moa zany rehefa hatreto mbola le iny zany no le antsoina hoe zezika biodigesteur. Zay raha miteny izy moa tsy azo tenena eto amin'ny teny gasy fa Misy ankoatran'ny goavy ve amin'le le Ah, izy aloha tsy niteny hoe misy ankoatran'ny goavy fa ny sisa. Fa ny tenenin'le mpampiofana eto fotsiny zany hoe rehefa mamboly izy a, ny. Tain'olombelona sy ny tain-kisoa no tsy azo ampiarahana satria misy bakteria miforona ao izy dia lasa tsy mivoaka le zavatra ataonao. Fa rehefa nankamo ilay izy dia tain'olombelona sy tain'omby no afaka miaraka, dia ny tain'akoho kosa izy afaka mandeha amin'izao fotsiny satria ireny tena mahery be ay, teny ratsy fitenin'i Eric fa ialana tsiny tompoko. Ireny ozy izy tena mahery be, jereo lisany fa kely ireny ozy izy fa ireny afaka mandeha ireny amin'izao tonga dia mamokatra tsara mihitsy eh, aza kely ny tainy jerena fa ny fahavokaran'ny vokatra fa betsaka zao no tsy nahalala an'izany a, be fiangarana kely mihitsy ilay izy. Fa izy ny tena koa afaka miaraka amina hoe maloto hafa? Afaka izy ka, fa izy ozy izy tsara kokoa na alefa amin'izao ary dia afaka mandeha. Tsy maseka akory sa hoe kely fotsiny dia efa ampiampiana kely eo izany e. Izay zao Cyril fa hanampy azy ange. Cyril tantsaha manana téléphone tsy mandeha deux. Cyril zao ah. Tanisainareo daholo zao tain-javatra rehetra zao ko ny tain'alika ny Cyril zany ahoana? Ka za vao saika hiteny. Ny tena mety hamokatra. Resaka kely ao anatin'ny segondra iray antsasaky ny fefany an! Zay hoa zao tany Arivonimamo tany Soavinandriana tany nisy fotoana niaraka ny ray aman-dreny fa elaela izany. Misy manome avance fa hoe ambolena anaovana masomboly izany le taninay. De vola amin'io izany an misy soniavina hamerenana azy an. Rehefa avy eo nefa ankay izany le vola nindramina tsy maintsy averina, masombolinay tsisy naka de le io atao hoe creuset moa, projet, progrès. Misy hoe projet zany, projet. Creuset, ay rosé. Projet. Rosé mora. Le projet zany de miresaka be sy ny sisa. Ekena fa zareo manaraka ny ligy a. Fa rehefa avy eo aza zany a, maty momoka ny zavatra natao a, iny ianao na le dadanay aza tsy salama mihitsy taty aoriana, ny vola tokony heverina, ny entana tsisy maka, lalana tsy voamboatra, le tena natao taloha zany hoe le asa matimatesana efa najanona fa nanao an'le contrat, kanjo nony avy eo zany araka izany e, lany ny voay fotsiny zany le olona le namono le vanginy. Ohatran'izay, azonareo fandehany an, azonareo mbola resahantsika rehefa mihaona an, zay. Zay. Satria izao ny zany, le izy mantsy anie zany, mateza dinihana ohatran'ny volon'i Larissa le izy zany e, hoe azonareo angamba. Tsy ny volon'i Larissa mihitsy ve? Dia ahoana indray izany Larissa ohatran'ny volonao mihitsy ve? Lazain'i Koto fa avy natory foana amin'ilay volo tsy mivango. Fa le mpamboly amin'izao mahaliana olona be mihitsy ry Larissa, le mamboly sy miompy fa zany hoe le tany anaovana azy indraindray ny sasany no tsy misy sy le Mahaliana le izy fotoana. ihany ka olona efa olona matetika zany olona efa manam-bola indray zao miditra amin'le izy. Miditra amin'le izy. Tsy ny tantsaha araka ny eritreretina mahazatra Hay hoe le tamin'ny taloha ireny hoe aha. daholo Fa amin'izao izao olona e. avy aty mihitsy no mandeha mifindra makany Tsy an. maintsy aloha e. Dia izy mihitsy no Eto mikarakara an-drenivohitra izany tsy hoe mampihatra possible mihitsy ny manko. mampihatra ny fampianarana izay azony, fiofanana izay azony. Fa efa hiditra amina dokam-barotra koa tsika i Godard dia izay aloha izany ny tapany voaloha, avy eo indray tsika miditra amin'ny tapany faharoa. Ndao ary e! Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur. Et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Sandahana et compagnie. Tiany ity paozina rodana be ity ry Neny. Ah, ndray mbola imezanao ihany, za aza efa intelo be zao nanolo couche tamin'ny alina. Visa kaka a! Ah, mila mitady solution tsika fa tsy. Marenina aloha, te hiadana? Slippers ampiasaina. Slippers za manomboka izao. Couche Slippers, zaza salama ho fiadanan'ny tokantranoko. Mpamorona ianao, mpandraharaha, mpanao asa tanana, mpikaroka. Isika rehetra dia mpitondra famoronana, hevitra, fahaiza-manao sy haitao vaovao entina hanatsarana ny fiainantsika andavanandro. Ny OMAPI dia manampy anao amin'ny fomba sy ny dingana rehetra hiarovana izany sy hahazoanao ny mari-pananana. Izany irery ihany no ahafahana misitraka sy miaro ny zonao manoloana ny tsy fanajana sy ny fampiasana tsy ara-drariny. Tongava mandrakitra an-tsoratra ny zava-noforoninao aty amin'ny OMAPI Ambanidia na antsoy ny laharana 22 335 02 fa manampy sy miaraka aminao ny OMAPI. Ndao arovana ny famoronana mba hanosehana ny fifaninanana an-kalalahana. OMAPI. Mpiasam-panjakana ianao? Manokafa kaonty haingana eo amin'ny Société Générale Madagascar. Maimaimpoana mandritra ny 3 volana ny saran'ny PAC izay alainao. Maimaimpoana ihany koa ny fikarakarana ny fahatongavan'ny karamanao aty aminay. Tsy vitan'izany, raha mindram-bola soa feno ianao dia tsy misy ny famerenana izany hatramin'ny farany taona 2020. Koa manatona haingana ny masoivoho akaiky anao indrindra ary. Société Générale Madagascar, c'est vous l'avenir. Efa korana be sady na Michel n'izao akatoko ny fety zao. Hisy fanentanana sy lalao azona fanomezana maro be. Manjifa solika na menaka na koa entana ao amin'ny Shop Shell fa 30 monja ny laninao dia efa mahazo cadeau no eo ianao. Araho ao amin'ny pejy Facebook Shell Madagasikara ny fandaharam-potoana mihetsika isan-karazany. Eny amin'ny tobin-tsolika Shell izany ny fotoana e! Yao, yao. Yao, yao. Ny paoziny mety amina, ny tsirony kosa tena ça va. Eo anilan'ny ambiance milay, mampangatsiatsiaka ny toara mamay. Yao, yao. Andramo fa mety am'se. Sady style vaovao be. Yao, yao. Kifeko ben. Yao, yao. Cliqueko ny j'aime. Ahoana ilainao? Socolait, ny tsiro tena izy. Veni, le triptyque eau potable, assainissement, hygiène, est vital, essentiel, nécessaire, important pour tout citoyen. Oui, l'accès à l'eau potable, à l'assainissement, à savoir des toilettes et des douches propres et accessibles, ainsi que de pratiques d'hygiène avec un savon et un dispositif de lavage des mains adapté à leur physionomie, est un droit fondamental, comme pour tous les citoyens, pour les femmes et les personnes vivant avec un handicap. Malvoyants, malentendants, muets ou ayant des difficultés motrices. Sachez que le projet VENI de WaterAid Madagascar est présent dans les districts suivants: Ankazobe, Atsimondrano, Avaradrano, Ambohidratrimo, Manjakandriana, Moramanga et Tsiroanomandidy. Oh là là, besoin de changer, de m'amuser un peu. Mais vaut mieux rester à la maison ces temps-ci, et donc. Tu peux très bien t'amuser avec Orange Money sans bouger de chez toi. Choisis Keno pour gagner jusqu'à 20 millions d'ariary. Pour Spin to Win, gagne jusqu'à 36 fois la mise. Tirage toutes les 3 minutes. Les gains tombent direct dans ton compte Orange Money. Simple. Tape le #144#, puis 3, puis 1, puis 5. Et tout nouveau en ce moment, pour votre premier pari sur Orange Money, un pari en plus offert. Allons-y. Orange. Passe-moi le Coca-Cola. Allez, posez votre téléphone. À Noël, le plus beau cadeau que vous pouvez faire, c'est d'être là. Mettez votre téléphone de côté pendant le déjeuner et le dîner et donnez à vos proches quelque chose d'unique. Vous-même. Coca-Cola vous souhaite un très joyeux Noël. Marque originale, fiable et de qualité avec un large choix de produits. Réalisez vos rêves. Partez avec le produit de votre choix et payez en plusieurs fois avec l'offre à crédit Cosmos par Mirinj. Cosmos, votre partenaire de confiance. À tous ceux et celles qui sont à la recherche d'un emploi. À tous ceux et celles qui débutent leur carrière. Intelcia, le leader du secteur de la relation client à Madagascar, recrute des conseillers clients digital et par téléphone, mais aussi des team leaders. Intégrez une entreprise qui garantit la sécurité de l'emploi grâce à un emploi stable en CDI. Une grande famille de plus de 1800 collaborateurs à Madagascar. Dès votre intégration, vous bénéficierez de nombreux avantages offerts. Rémunération attractive, transport, cantine, centre médical ouvert 6 jours sur 7. Venez avec votre CV du lundi au vendredi de 8h30 à 16h30 à la zone Galilée Tanjombato ou à la zone Futura Andranomena ou envoyez votre CV à l'adresse recrutement.madagascar.intelcia.com recrutement.madagascar.intelcia.com. Notre équipe vous contactera très rapidement pour un entretien. Bon appétit manolotra ora ho anao. Bon appétit, le plaisir de manger. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. RTJ amin'ny 8 maraina. Tompoko lahy sy tompoko vavy, hanomboka manomboka eto indray ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Alakamisy faha 19 ny volana novambra taona 2020. Miarahaba antsika rehetra an-kafaliana tompoko ary manasa antsika ihany koa an-kafaliana hanaraka ny antsipirian'ny vaovao eto amin'ny RTJ. Omaly dia nisy ny filankevitry ny minisitra natao tetsy amin'ny lapam-panjakana tetsy Ambohitsorohitra. Tao anatin'izany dia nisy fanendrena olom-panjakana maro toy ny mahazatra ary nisy ihany koa ny fampahafantarana ho amin'izay asa ataon'ny governemanta sy asa ataon'ny fanjakana amin'ny ankapobeny. Nampahafantarina ary fa amin'ity andro alakamisy faha 19 ny volana novambra ity dia hisy fivoriana manokana izay hotarihan'ny Président ny Repoblika iarahana amin'ireo mpiara-miombon'antoka toy ny hoe Banky iraisam-pirenena, ny Vondrona Eoropeana, ny PAM, ny USAID, ny UNICEF. Izany dia hamaritana asa goavana iray iarahana ary koa hametrahana tetibola hoentina hiadiana amin'ny tsy fanjarian-tsakafo amin'ny ady amin'ny haitany any atsimo any. Eo ihany koa no nampahafantarina nandritra ny filankevitry ny minisitra omaly fa ho fanamafisana ny asa efa natomboka izany rehetra izany. Ohatra hoe efa natomboka ny fametrahana ireo toeram-pitsaboana sy fanarenana ara-tsakafo sady toerana famatsiana ara-tsakafo ny mponina any amin'ny tapany atsimon'ny Nosy toy ny ao Ifotaka izay efa miasa ankehitriny. Fizarana sakafo mahatratra hatramin'ny 6000 taonina ho an'ny mponina iarahana amin'ny PAM. Efa natao ihany koa ary natomboka ny fametrahana ireo komity miady amin'ny haitany na ny hoe comité anti-kere izay tarihan'ny governora any amin'ny faritra sy ny lehiben'ny distrika voakasik'izany ary ny solontena isan-tokony avy amin'ny minisitera maro toy ny mpiara-miombon'antoka isan-tsokajiny. Efa natao ihany koa ny fizarana rano sy sakafo 350 taonina iarahana amin'ny Mahakama. Ireny rehetra ireny dia misy fandrindrana sy fanisana ny mponina tena iharan'ny kere sy ny tsy fanjarian-tsakafo. Ny fametrahana ihany koa toeram-ponenana manakaiky ny fari-drano ho an'ireo fianakaviana tena marefo izay omena toerana 1000 metatra tora-droa isam-pianakaviana mba hahafahan'izy ireo mivelona, mamboly ary miompy. Fambolena amin'ny alalan'ny fanondrahana no atao amin'izany amin'ireo fari-pambolena ireo, ny fiompiana osy sy ny fanodinana ny vokatra azo avy amin'izany ao anatin'ny fohy ezaka mba ho fidiram-bola maharitra ho azy ireo ary ny fametrahana toeram-ponenana mendrika ho an'ireo mponina. Efa natomboka ny asa amin'ny famaritana ireo toerana hanaovana ny tetikasa ary dia manakaiky ny renirano Mandrare no hatomboka izay ao Ifotaka izay, hoy ny filankevitry ny minisitra omaly. Fa nisy ihany koa ny fandaniana didim-panjakana sy volavolan-dalàna nandritra ny filankevitra minisitra omaly. Araka ny tolo-kevitry ny minisitry ny Toekarena sy ny fitantanam-bola dia noraisina ny fandaniana ny volavolan-dalàna momba ny famatsiam-bola ho amin'ny tetikasa antsoina hoe Prodig na Projet d'appui à la gouvernance digitale et aux réformes de l'état civil et des identifiants. Izy io dia ampiasana vola mitentina hatrany amin'ny 143 tapitrisa dolara iarahana amin'ny Banky Iraisam-pirenena ary efa natao sonia tamin'ny 12 ny volana oktobra taona 2020. Araka ny tolo-kevitry ny minisitry ny Toekarena, ny fitantanam-bola ary ny minisitry ny Indostria sy ny varotra ary ny asa tanana, ny minisitry ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono, dia noraisina ihany koa ny fandaniana ny volavolan-dalàna momba ny fampinanam-bola iarahana amin'ny BAD FAT. Mitentina hatrany amin'ny 28 tapitrisa dolara izy io amina tetikasa anankiray antsoina hoe PTASO ary dia fanatsarana ny any amin'ny faritra Atsimo Andrefan'i Madagasikara. Efa natao sonia ihany koa izy io tamin'ny 15 ny volana oktobra taona 2020. Ary, araka ny tolo-kevitry ny minisitry ny Kolontsaina sy ny Serasera, nodinihana sy nolaniana nandritra ny filan-kevitry ny minisitra ihany koa ny volavolan-dalàna momba ny politikam-pirenena momba ny kolontsaina. Fa najoro ary tafatsangana soamatsara omaly ilay antsoina hoe Conseil Consultatif Culturel pour Antananarivo na CCCA. Izy io dia fiaraha-midinika iarahana amin'ireo olom-pirenena rehetra izay misehatra ao anatin'ny kolontsaina mba hahafahana mametraka politika iraisana ho an'ny fampiroboroboana sy fanomezan-danja ny kolontsaina eto Antananarivo renivohitr'i Madagasikara. Misaotra anareo tonga maro namaly ny antso ary maneho fahavononana sahady ho mpikambana ao anatin'izay CCCA izay hoy ny ben'ny tanàna Naina Andriantsitohaina omaly fa ireo vakoka sy harem-bako-pirenena malagasy hatramin'izay, ireo fahaiza-manao sy ireo talenta maro samihafa no mampiavaka an'ity Antananarivo ity ary mampiavaka an'i Madagasikara manontolo. Ny tanàna mitsinjo ny tantarany sy ny kolontsainy ao anatin'ny fomba hanajana izay kolontsaina izay dia manana fandrosoana vanona. Anjarantsika ny mandray an-tanana ny kolontsaina tiantsika hampitaina ho an'ny tanin-janakitsika hoy ity ben'ny tanàna ity. Fa fanamby no napetraky ny fitondram-panjakana amin'ny hoe fampiroboroboana ny indostria malagasy hanatrarana ny fahavitena fahavitantena ara-tsakafo eto amintsika. Dia notokanana omaly 18 ny volana novambra ny ozinina mpamokatra lafarinina LMOI na hoe Les Minoteries de l'Océan Indien ao Toamasina. Mamokatra lafarinina hatrany amin'ny 500 taonina isan'andro ankehitriny izy io ary tanjona dia hoe hampiakarina hatrany amin'ny 1200 taonina isan'andro amin'io taona ho avy 2021 io. Namafisin'ny Prezidan'ny Repoblika Rajoelina hatrany fa tokony ho vokarina eto Madagasikara ireo zavatra rehetra ilain'ny vahoaka malagasy. Tombony ho an'i Madagasikara ny fananana ity ozinina ity satria hihena hatrany amin'ny 15% ny vidin'ny lafarinina noho ny famokarana azy eto an-toerana no sady hihatsara ny kalitao. Tsara homarihana, hoy ny fampitam-baovao avy eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika fa ozinina efatra izao no nisokatra tao anatin'ny herintaona ary ho avo roa heny izany ny tanjona amin'ny taona 2021. Hijanona eo amin'izay famolavolana toe-tsaina miainga sy manangana indostria sy orinasa izay isika. Misy ary ny fanentanana ho an'ny mpianatra eny amin'ny ambaratonga faharoa dingana fahatelo na ny lycée izay ho amin'izay toe-tsaina tena manangana ho amin'ny fahavitantena eo amin'ny resaka industrie izay. Ilaina ny fitaizana sy ny fananana kolontsain'ny fandraharahana. Izany indrindra no mandrisika ny Ministeran'ny Industria, ny Varotra ary ny Asa Tanana sy ny Ivontoerana Nexta hanatanteraka fanentanana teny anivon'ny sekoly any amin'ny ambaratonga faharoa dingana fahatelo. Omaly dia ny mpianatra tao amin'ny lycée Andohalo no nahazo izay fanentanana izay. Fanentanana momba ny hoe kolontsain'ny fandraharahana izy ity. Tsy hijanona eto Antananarivo irery ihany ny fanentanana fa hoentina any amin'ireo faritra rehetra mihitsy satria dia ilay hoe industrialisation eto Madagasikara no anisan'ny fototra iray ho an'ny fampandrosoana hoy ireo mpikirakira ity sehatra ity. Fa manga kosa ny lanitra momba ny fiaraha-miasa eo amin'ny fitondram-panjakana sy ireo sehatra tsy miankina amin'ny fanatsarana ny fahasalaman'ny vahoaka eny ifotony. Tontosa tamin'ny 17 ny volana novambra teo ny fitokanana ny CSB2 Mahazaza ao amin'ny kaominina ambanivohitra Antanetibe Mahazaza ary distrikan'Ambohidratrimo. Izany dia vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny tsy miankina sy ny mpiara-miombon'antoka maro toy ny ONG Madagascar Health, ny Association Anamed ary ny kaominina Mahazaza. Ao koa ny programa antsoina hoe Salama BNI izay iandraiketan'ny Fondation Axian ary vatsian'ny Banky BNI Madagasikara vola. Mponina mahatratra hatrany amin'ny 2001 no hahazo tombony amin'ity CSB2 vaovao ity ary Fomba anankiray io hanaovana ny fomba rehetra manakaiky ny vahoaka amin'ireo fitsaboana, indrindra ohatra misy efitrano fito izy ity ary ahitana efitrano fampiterahana. Tonga nanome voninahitra ny fitokanana Andriamatoa Tale Jeneralin'ny famatsiana ara-pahasalamana izay nisolo tena ny Minisitry ny Fahasalamam-bahoaka tamin'izay fotoana izay ary nanotrona azy tamin'izany ireo olom-boafidy sy manam-pahefana isan-tsokajiny tao an-toerana. Velirano ny mpitondra ankehitriny ny hoe hanome fahasalamana ho an'ny rehetra tsy ankanavaka, irariana izany ny hitombon'ny fiaraha-miasa toy izao mba ho modely fakan-tahaka amin'ny fanasoavana ny fahasalamam-bahoaka. Indraim-bava momba ny fanabeazana no hamaranantsika ny vaovao. Manoloana ny fitarainana hita teny amin'ny tambajotra sosialy Facebook momba ny hoe tsy fahatomombanana amin'ny fampandehanana ny fampianarana dia nidina nijery ny zava-misy teny amin'ny CEG teny amin'ny 67 hectares teny ny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny fitaleavana misahana ny pedagojia eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena omaly maraina. Tsikaritra nandritra izany fa manana fitaovana hoentina amin'ny fampianarana ny sekoly ary mbola manana tsaoka ampiasaina izy ireo. Voalaza tao anatin'ny fitarainan'ny ray aman-dreny fa tsy misy ny lakile na ny tsaoka ary dia voatery tononina tsirairay ny lesona ka izay no nahatonga ireto tompon'andraikitra ireto nijery izany. Ny fidinana ifotony toy izao dia natao indrindra hanaraha-maso ny fitantanana eo anivon'ny sekoly na ara-bola io na amin'ny fitantanan-draharaha samihafa indrindra amin'ny lafiny pedagojia. Izany rehetra izany ihany koa dia manamafy fa manaraka akaiky ny raharaha fanabeazana ity minisitera ity ary mamaly avy hatrany raha mbola azo atao ny fitarainan'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra. Ho faranantsika hatreo indray ny fotoana fampahalalam-baovao teto amin'ny RDJ ary dia mametraka ny mandra-piresaka ho antsika rehetra ary tompoko lahy sy tompoko vavy eo amin'ny fotoana manaraka indray. Veloma tompoko. Seria. Leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Ankasitrahana moa izany namana Ona Rambelo nitondra izay fampahalalam-baovao izay teto amintsika. Izay mihitsy. Izay liam-baovao liam-pandrosoana. Aha. Izay liam-baovao liam-pandrosoana dia misy zavatra fanamarinana kely moa izany ity atao tsy maintsy tenenina eto ilay izy satria nisy namana anankiray raha nilalao an'ilay jeu tsika momba ny sans atouche. Dia k'alou sady fenofeno be koa ny foko tamin'ilay izy ohatran'ny nalahelo be mihitsy. Aleo re hira kely. Feno ry tsara feno. Sady mitana godard anaty romana. Ah, fenofeno zay dia alana le feno dia miala. Aviavy be mihitsy raha namana satria le lalao zany le resaka sans atouche zany a, fanazavana le resaka téléphone le smartphone. Dia namana nieritreritra hoe smartphone ilay izy nefa efa nazavaina teto foana. Nandeha aloha ny lalao voalohany, nisy ny fizarana loka, dia nisy tsy fifankazahoana ohatran'izay ihany. Dia nezahana namafisina teto ilay izy hoe aa tsy téléphone ilay izy fa izay fotsiny tsy afaka miteny hoe inona ilay loka raisinao. Fa nitenenina fotsiny ianao ary izay manontany tsara mihitsy hoe hilalao ianao rehefa tonga ny havalo sasany ny filalaovana, izany hoe mandritra ilay appel any rivotra ihany izany ilay izy. Misy ny olona milalao, misy ny olona tsy milalao ao anatin'ilay izy. Dia nefa ny anao ramose tonga dia mivazavaza be mihitsy hoe izay mpamitaka. Ianao tokony mba mihaino tsara ianao ao anatin'ilay izy. Misy enregistrement ato. Afaka henoinao ilay izy. Ie, raha tsy matoky ianao an, dia afaka henoinao ilay izy fa tsisy tokony hamitahanay. Sady izy moa tany mifohaza no nitaraina fa tsy tao amin'ny rivotra izy no niteny an'izay. Ie, sady tonga dia lasa tsy nanao veloma namana dia tsy hitako moa izany izay atao fa dia hira sisa ny afaka omeko. Tonga dia tsy niteny intsony aho moa izany. Tsy niteny intsony. Havana re sa tsy mpamitaka izany fa tokony mihaino tsara kosa rehefa misy lalao ohatr'ireny ka. Fa tokony mihaino tsara nareo rehefa ohatran'izay an. Dia tena sady mivazavaza be, asiana ihany koa ilay fanajana isika samy olon-dehibe samy eto e. Izay indrindra dia izay no fanamarihana kely natao an. Ialana tsiny aloha izany raha nanafintohana an'i Ramose izany ny hoe fahazahoana an'ilay loka taty. Fa nefany an tokony mba mihaino tsara ianao dia amin'izay tsika tsy mifanditra ao Ka izay koa nge Larissa no nahatonga anà le somary nanana ihany moa nefa misy fahamarinana ilay teniko tamin'ny fohaza iny hoe tsy mora le mitondra firenena. Satria ianao izany rehefa miteny zavatra anankiray an, misy vahoaka tsy maintsy ohatran'ny hoe maningana kely foana hoe tsy mihaino tsara ve no mahatonga izay sa inona? Ohatra izao ny filoham-pirenena miteny an'izao zavatra izao, izao ohatra hoe A no tenenina nefa ny B ny andraisan'ilay olona hafa azy. Tsika sy Ramose omaly tsy nifankahita fa nisy olona anankiefatra. Efatra Nisy olona efatra teo, ay, efatra hatramin'azy izany satria dimy nahazo an'ilay loka. Nifankahita taminay teo dia nifampiresaka taminay teo, tsy nanisy olana mihitsy aloha izy fa izy fotsiny ary nanontany hoe mba teniteneno any rehefa ilay telefaonina no sarihana e. Somary mafimafy kely ihany aloha izany aloha ny lalao raha ohatra ny hoe ilay telefaonina ilay izy fa tsy nataony fanontaniana mora kely ohatran'ireny. Io izany le fahaiza-mihaino io izany tena tokony hianarantsika Malagasy mihitsy. Za tsy miteny hoe ny Malagasy rehetra no tsy mahay mihaino resaka fa misy ny sasantsasany amintsika izany somary tsy taraikiraiky kely. Aleo ary anie manontany rehefa tsy mahazo e. Ohatra hoe tsy azoko izao Larissa le niresahanao mahakasika an'le WC public le ohatra hoe tamin'ny mifohaza teo dia afaka hazavain'i Larissa le izy rehefa avy eo. Mety misy ampahany tamin'ny fandaharana mety tsy henonao. Tsy henony. Ie. Dia izay no tokony hoe manontany tsara aloha izany ianao e. Tsy fantatro hoe mety hoe lavitra be koa angamba ramose mipetraka dia Izay mihitsy. Dia mety hoe tohina be izy na ahoana fa ilana tsiny ilay izy dia aleo tsika mba mifanaja foana ihany na izany na tsy izany ary. Kopatana koa aloha an-dra Nicolas izay izao vao mino rivotra ilay ry tsy haiko eny Anjanahary eny ve izany sa aiza fa mandefa ny akoholahy. Mandray anjara amin'ilay lalao a! Voalohany aloha izao a! Ah, ozy madame Larissa, za ange le Mbola mademoiselle io ka. Matezadiniany. Manina? Za le niteny fa ahoana indray ny chef Gottlieb indray no omem-boninahitra tena raharaha be io. Fa za indray amin'ny maha raha dia lazaiko anao mihitsy hoe raha ianao zao no tazako vao maraina amin'izaho vao mifoha misanjantsanjo aho, asaiko amin'ny tanan'ila ny tany 2 hectares. Satria ny tanana anankiray mbola sahirana amin-javatra hafa amin'io zany. Zao aho fandehan'le resaka mihaino resahanareo io. Za zao mihitsy vavolombelon'ny mpiasa mibainga an'izany mihitsy. Fantatro ny olana mahatonga ny olona tsy maheno. Problemana taitsofina io. Zay. Tsy azo ambolena ireny, tsy mamokatra. Satria hoy ny fitenin'ny Fa mangidy koa aloha ilay taitsofina. Dadabenay mbola Ntaolo a. Za mbola nahatratra Ntaolo mihitsy. Zao moa zany le dadabenay fa taolombalo, taolombalo izy sisa satria izy efa nitsotra be ny hendrana sy ny vokiny. Le izy an, le olona marenina hono de zay tsy te hiaina an. Noho izany an, zay aho de milaza aminao mihitsy aty ambanivohitra fa ny fahaizana mihaino no zava-dehibe. Ary ny fiainana tsy mandeha raha zavatra soratana no andrasana. Zay lazaiko anareo zany an. Raha ny telephone sy ny fivoarana ny andrasana tena tsy maniry ny anany e. Tsisy idiran'ny crédit zany mahitsy ny akonjo mahay. Zany ny voatabia karakaraina zany nga misy connexion zany. Fa hitondrao babana Aiza zao le paiso? Tsisy zava inona connexion. Le paiso ato zao tena manontany tena mihitsy aho rahoviana vao ho any am-bavan'i Larissa. Tena nge. Nohaniko ny anankiray dia tezitra be mahitsy ao Raville. Tsy ny tainifinao no ilainay fa ny ery amin'i Larissa tena mampalahelo ry zareo ato a. Fampidika be. An fa miala tsiny aloha Tainify Larissa voalohany indrindra fa manitra. tsisy sary e. Mbola tsisy sary mihitsy aloha zao an. Fa azonareo an-tsaina ihany ako io an. Ohatran'ny laona tsisy fanotiny. Ny lava-maso be ohatran'ny lavak'bary tianjo mahita ny maizina. Fa zay no teneniko fotsiny hoe fahaizana mihaino an, ianarana io. Ianarana io an, ary mila fahendrena sy fifanajana io fahaizana mihaino io. Aiza ve rangahy dia efa hita zao fa efa hoe amin'ny 4 le baolina be ny soratra efa eo an, ny teny efa tenenina. Dia mbola le olona indray manontany hoe fa amin'ny firy moa le baolina? Dia hoy aho hoe le sofinareo ve zany no natao hosotroina? Dia tonga dia tsetsin'ny alikaola koa angamba ny sofin'ny sasany tsetsey a! Mbola averina izany rehefa avy eo fa tenim-pahendrena izany an! Fa izay ety ambanivohitra na ny omby maro a! Henonay. Ny vitsika mifampibitsibitsika henonay. Ny kajajaka mifanenjika henonay. Ary na ny saka mifampitaingina azy henonay. Fa izy io ohatran'ilay manao fampisehoana ihany koa e. Ohatra hoe manao cabaret izao ianao ry Larissa dia efa tenenina hoe ery Ananana no anaovanao anazy fa hoe tsy ery Ambohimanarina na eto Analakely. Fa io tsy maintsy misy olona mbola manontany foana ihany koa nefa io izany efa hoe tsy tenenina indray fa mamaky afisy fotsiny, mamaky fotsiny. Aiza tsara ny atao ilay fampisehoanareo? Io nefa tiana mivandravandra be hoe eo Analakely. Raha amin'ny 4 amin'ny barikadimy moa izany dia firy aty Antananarivo? Amin'ny 8 alina hoa. Iny no teneniko azy amin'ny farany. Ny mampalahelo fotsiny hoe misy ilay olona tena hoe tsy mahafantatra aloha e. Misy aloha tena hoe tsy naharaka ihany koa e. Fa misy indray ilay olona tena hoe mianiany tsotra izao, ohatran'ny ry Baronne izao mianiany tsotra izao fotsiny izy. Ohatra ilay jeu anao izay manko izay efa nazavaina hoe izao ny momba an'ilay izy, izao momba an'ilay fepetra. Tena Sady tonga ramose dia amin'ny antso aho no manao an'ilay izy. Ekeko hoe izaho nanao an'ilay jeu, izaho no namaky an'ilay izy, izaho no nanontany anao sy ny rehetra rehetra. Amin'ny fandaharana mifohaza ianao no no tonga dia miteny hoe mamitaka anao izay. Fa Ohatran'ny hoe tafiditra ao anatin'ny hoe misoloky hoe tianay ve izany ianao hoe hiantso hiantso dia dia mandainga izay hoe mahazo telefaonina ianao. Izay no ikendrena an'ilay izy hoe Ary sao dia mba le ry koa mety hoe te hahazo phone mihitsy le ry dia mody tonga dia ny azy nataony tonga aloha tany ananona tany. Aleo mody hitondrana zao. Misy manko ireny manao cinéma le olona miantso ireny mba hoe entina hanaovana buzz Zao zao kely lasa sy hanao matahotra fotsiny le ry. anao rehefa hiantso ianao. Ary izy petsipetsy niteny anarana. Izy tsy niteny anarana tamin'ny maraina fa nataony mihitsy ilay izy hoe za satria tamin'ny fotoana tsy nahateo an'i Godard raha tsy diso sa teo Godard tamin'izaho ilay nanao jeu iny. Ah, tsy teo ka. Dia za nanao an'ilay izy dia tena hoe za mihitsy izany niteny an'i Ramose fa tsy nifankahita moa tsika sy ianao omaly fa afaka nifanazava tsara mihitsy isika. Rehefa tonga ato nareo misy mbola mpiandraikitra hafa koa manazava momba Izay an'izay. mihitsy. Fa ilay fanarahana ny vatana moa misy mbola manontany ahy manko nareo ato amin'ny MP ato hoe aiza ilay hanarahana ny vatana ilay fandaharana rivotra. Miditra ao amin'ny pejy Facebook-n'ny RDJ nareo, RDJ 96.6. Dia raha ohatra. ohatra indray nareo ka manaraka amin'ny YouTube dia RDJ FM 96 teboka 6 zay a. Zay fa mihitsy. Tadidin'ny olona daholo ngamba zay. Rehefa talata sy ny alakamisy Alakamisy ohatr'izao, mivantana ny mivantana ohatr'izao le fandaharana, zany izy. hoe lera moa zany tsy miova foana fa ny sasany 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 Ora le foana. manontany eny ohatrany paozina Larissa Godarina, hitanareo tsara izy zany zao io. Hitanareo tsara izy zao. Eh, fa androany koa Larissa dia andro maneran-tany ho an'ny gabone na ny lavapiringa na hoe ny journée mondiale Matery des toilettes. taratasy io. Iny ke tena misy fotoana le tsy ampy. Ka misy fotoana ianao a, eny an-tokotany manko WC mahatonga an'izy iny matetika. Ohatra mipoitra be avy any ianao, dia vazavaza be, dia raha ny eny an-tanànanay manokana aloha izany dia tsy fantatra hoe zanak'iza ary izany miteny izany hoe natery taratasy atao amin'ny WC satria mitambatra be ao Mitambatra ilay be izy, ao. feo an'iza ary ilay hoe Misy le manakoako be ny sasany, avy eo fa latsaka ao anaty lavaka mihitsy izy hoe eh, zany zany tena. Ohatra ilay telefona andronao raha. Ah, tena tsy fantatra intsony Sambatra hoe ilay iza ary sera zay. vetivety dia malatsaka. Fa ny le tonton izay nisy fotoana io porte-feu iny ka ny mibany manko le apetraka ato aoriana amin'ny poste jean ato aoriana ato fa latsaka tao cabinet ny porte-feu an'le tonton izay, de nanakarama olona mihitsy izy naka azy satria nisy vola be iny hono tao anatin'le izy ka tsy maintsy nalaina le izy, de nidiovina daholo de Nahazo na tombony. Tonga dia teneniko hoe nahazo tombony satria tsy iny fotsiny sisa ny azonao avy any niakatra Ie, mbola nisy kadoany kely. Nisy kadoany Sady kely. nahazo vola koa moa le naka nahazo teo, naniraka bandy le hoe tena ity mba alaivo kely eo le anona fa tena ny karapanondro koa raha tsy diso aho tamin'izay mbola atao le anazy, de tsy maintsy nalaina le izy, de le vady moa efa nikitakita foana, ianao efa tenenina foana efa mankany an-cabinet mba apetraho eto aloha le zavatra mavesabesatra iny fa na iny telefaoninao iny mbola ho latsaka any. Rehefa andro maneran-tany ohatr'izao dia fampitsiahivana koa moa izany ilay izy. Dia andao aleo ampitsiahivina antsika hoe tsara foana io. Misy ny olona manko a, vao miditra amina tokantrano anankiray izy tsy miteny hoe za hijery lakozia na hijery télé, fa ny hijereny an'ilay olona hoe madio ilay olona dia WC an'io. WC anareo. WC an'io. Amin'ny loto zany WC WC anareo maloto ohatran'iny koa lotonareo. Le WC sy douche iny tena jeren'ny olona mihitsy. Arakaraka ny cache-bouche koa zany Arakaraka ny ny cache-bouche koa. atin'akanjonao. Ka raha ianao zany tsy manao arovava eny an-dalana eny a, tsy mikilaoty koa zany ianao ny dikan'izay. Arakaraka ilay aroko. Ilay vehivavy hitako nidiridiry be tamin'izy izao zao tsy Tsy mikilaoty. mikilaoty iny izany satria arakaraka ilay cache-bouche-ny ihany anaovany azy. Mbola tsy miverina. Mbola tsy Tonga dia miverina. miteny fotsiny. Tena Andro iraisam-pirenena maha-vola maim-pitay. Zay zao Ho an'inona? nampalahelo tamin'le poketran'le dadatoanareo. Hein? Tena raharaha be zany Portefeuille. mampalahelo hatramin'izay. Andro iraisam-pirenena ho an'le vola maimbo be tena. Na sasana aza le tsy afaka mihitsy. Ah, io raharaha be io ah. Ny andro iraisam-pirenena io koa moa zany zay e. Mpatsorana ny itenenana hoe ny andro iraisam-pirenena ihany fa ny alina koa sy ny zavatra atao. Old Aloha zany toilet matoa day. tena mikiry miverina amin'ny resaka aminareo mitsam eto a. Tena mifanandrify amin'izay mangidy tsy telina mahazo ny tenanay anie ny zavatra mitranga Eo e. no raha zao mahay manazava an'izay tsara. Eo zany manaiky mahitsy aho hoe eo fa ny aretina ohatran'ny mitady ho tsy de quoi loatra intsony a. Fa ny any am-paosin'ny tsirairay sy ny fahamainana amin'izao anie laingalainga fa be dia be. Misy an zanak'anabaviko zany aloha izay samy hafa ray sy reny amin'ny ray tampo aminy an, dia efa miverina aty ambanivohitra mihitsy hoe aleo hamboly any satria niasa tamin'ny hotely, le karama anie rangahy ty tena za milaza fa raha ohatra tena voakarakara tsara ny vidin'ny vokatry ny tantsaha, tsisy dikany hiakarana any an-tanàna ny karaman'izany e, na zone France io na zone Amerika io na zone ny aiza ny aiza io an. Ny ety an-tanàna no tsara e! Friend zone Fa ianao ve rangaha tsy mahalala mason-karena ange no manahirana an'ilay izy, jerena ny eny an-tsena, mbola idivan'ny olona varotra, za milaza aminao mahitsy tsotra kely, laisoa indroa any gony no nentiko, zany sahabo eo amin'ny 17 eo ny isany, efa tombanana 900 ny anankiray. Amin'ny ngeza be ohatran'ny lohan'ny Mirato Godard. Mbola hoe ataovy 700 Eo ozy any le kely ramatoa. ary io ko. 700 ny laisoa amin'io, anankiray ihany dia ampy azy no hohaniny. Dia hoy aho mantena azy hoe dô ramatoa mason-karena an'ity tsy lazaiko anao aho na ny zezika ny any arerahana nitondra bisikileta an'io avy ery an-dohasaha. Eo izy rangahy sady miady varotra amiko no manome vola an'le zanany. Ndany ty, ndany ty ozy izy hividiano pizza fa tsy mahatratra sakafo atoandro any an-trano. Aleo fa tsy lazaiko anao hoe inona le vola, tsy nisy famery niverina avy any miaraka an'le baoritra fisaka. Miala tsiny aloha fa orinasa koa zany ary gasy a! Fa tena le laisoa ve rangahy tena, za nge mahalafo laisoa 10 rangahy ty mbola vao 7000 e! Nefa nolazaiko anao fa ny zavatra ao anatin'io mpidamby 2005 io a, zavatra ny vokatra tety daholo ihany no mitambatra fa indray mamasa-basy fotsiny. Zany aloha tsy mpiteny daholo ihany fa zavatra vola miditra daholo na ho an'iza na ho an'iza, fa aza manjefy ny halafon'ny zavatra amin'ny any am-paosinao a, aza manombana ny tantsaha, ataovy ambonimbonin'izay ny hividiananao azy. Mafy ange vao maniry izany laisoa izany ry ramose sy madama e. Anosy anareo ozy patro. Ie. An tena marina koa izay tenin-dRakoto zay fa zay koa anisan'ny resahana eto anatina Hay Cyril manko ny azafady hay. Eh, tao anatin'ilay atrikasa ihany koa i Larissa sy le mec sy ry io hoe tsika hozy izy rehefa mividy zavatra amin'ny tantsaha miady varotra foana. Io koa ve dia ho 700 zavatra kely io na 800 fa mba reny izy mba entintsika hanohanana an-dry zareo ihany koa ao anatin'izay. Ka satria amin'ireny no afaka mifampiresaka fa midira amina grande surface ianao e. Dia mba tena hoe ty prix ty ve afaka hiadiana varotra fa tsy valiana ianao fa mety ho fandravandrany fotsiny ianao na izy mety hime asa tsy fantatro. Ka zay no teneniko hoe aleo mba mifanohana daholo amin'ny lafiny rehetra rehefa hoe mba zay tokoa sa le izy e. Dia foana dia efa mahatsapa tena an'ilay izy hoe dingana be dia be vao tonga teto ity mpivarotra ity, dingana be dia be vao tonga teto ity vokatra ity fa ndao aloha tsika hanaraka dokam-barotra kely. Tsy hanina mihitsy izany rehetra rehetra izany fa tonga ilay izy dia tena lafo be daholo fa tokony mba jerena ihany raha tsisy henakisoa ilay izy tsy koafa aloha omena ny tantsaha ny vola e! Sa ahoana? Faly ery Naty rehefa fidiran'ny mpianatra tahaka izao fa nahazo kiraro, akanjo ary fitaovana vaovao ka mazoto ery handeha hianatra. Nahazo kiraro vaovao indray Naty izany an! Hitanao ve hoe inona avy ny vaovao eny amin'i Naty eny? Vaovao daholo ireny, afa-tsy ireo kahie gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fonony tena mafy. Kahie gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Ee! Tsarovy fa manana finday tena mora nefa matanjaka ny Tecno a! Anisan'izany ny modèle Tecno Pop 2F, ny selfie 8 mégapixels, caméra kosa 5 mégapixels, mémoire 16 giga, réseau matanjaka be ary ny batterie 2400 milliampères. Eo ihany koa ny Pop 3, 8 mégapixels daholo na ny caméra eo aloha na ny ao aoriana, 16 giga be izao ny mémoire interne miaraka amin'ny réseau matanjaka be a! Izany rehetra izany dia natao amin'ny vidiny mirary ary tadidio fa mbola mahazo cadeau ihany koa ianao miaraka amin'ny finday jifainao toy ny elo, ny perche selfie, kitapo, power bank, sy ny sisa sy ny sisa e! Tongava haingana ary eny amin'ny boutique Tecno fa miandry anao am-pitiavana izahay! Tecno, expect more! Efa korana be sahady na Michel amin'izao akatoko ny fety izao. Hisy fanentanana sy lalao ahazoana fanomezana maro be. Manjifà solika na menaka na koa entana ao amin'ny Shop Shell fa 30 monja ny laninao dia efa mahazo cadeau eo no eo ianao. Araho ao amin'ny pejy Facebook Shell Madagasikara ny fandaharam-potoana amin'ny hetsika isan-karazany. Eny amin'ny tobin-tsolika Shell izany ny fotoana e! Manakory ô! Efa nivoaka ireo modèle Aigle d'Or vaovao be nokalian'ilay styliste manan-talenta Michela amin'ilay kalitao efa nahalalanao an'i Aigle d'Or hatramin'izay. Ho anao mankafy kapa tena stylé, le vita malagasy efa nankafizinao hatry ny ela sady natao ho an'ny fianakaviana rehetra. Jifao ary ireo modèle Aigle d'Or vaovao amin'ny vidiny manomboka amin'ny 26 000 ariary ho an'ny ankizy ary 50 000 ariary ho an'ny lehibe. Efa hitanao any amin'ny magasin Aigle d'Or rehetra. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Ronono velona avy any Antsirabe, crème marihatra tsara, tsirom-boankazo hafakely, miampy fahaiza-manao sy finiavana amin'ny fahafaham-po anao hatrany. Izany rehetra izany no nentina namokarana ny yaourt double crème Socolait vaovao. Citron meringué, fraise banane, litchi na vanille. Marihatra avo roa heny amin'ny yaourt rehetra. Ny tsirony koa miavaka ery, hitanao n'aiza n'aiza. Yaourt double crème Socolait. Izany ka yaourt double crème. Socolait, ny tsiro tena izy. Ahoana re raha malefaka ohatran'ny vovon-dady hazo daholo izay hitsahanao? Ohatran'ny hoe mandeha ambony tapis vita amin'ny landy hazo, n'aiza n'aiza izay alehanao, malemilemy mahafinaritra izay diavin'ny tongotrao. Tanteraka izany miaraka amin'ny kiraro douceur Aigle d'Or vaovao, modèle douceur efatra ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy no vokatra farany an'ny Aigle d'Or. Zéro stress satria mendrika izay ny tongotrao. Efa hitanao eny amin'ny toeram-pivarotana Aigle d'Or rehetra manomboka amin'ny 4500 ariary. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Passe-moi le Coca-Cola. Allez, posez votre téléphone. À Noël, le plus beau cadeau que vous pouvez faire, c'est d'être là. Mettez votre téléphone de côté pendant le déjeuner et le dîner et donnez à vos proches quelque chose d'unique. Vous-même. Coca-Cola vous souhaite un très joyeux Noël. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Efa izay moa izany laharana dia aza misalasala intsony miditra amin'ny vatana fa efa mino anareo ny mpanomponareo anatin'izany rehetra rehetra izany. Fa io resaka kabone io Larissa mora fantatra foana ny olona kabone io fa rehefa izy izay ny olona ela be vao mivoaka ao izay mpanofa trano izy izay. Fa ahoana? Ela be takin'iny satria migafy an'ilay tompon-trano, ilay tompon-trano ilay maika hiasa alohany dia izy mbola ela be izy hita mbola misongona an'ilay tompon-trano eny rehefa miditra amin'ny enina. Mitaky tompon-trano dia ao ny gafiny ianao e, ty eretako ato tena tsy misy ary dia eretako ato fotsiny. Io fofona kabone ato fotsiny aza izay. Ilay kabone iraisana iny ilay tena mampisolana rehefa amin'ny maraina satria ny mpianatra maika hianatra, ny mpiasa maika hiasa. Misy manko ny olona tena hoe tsy mahazo aina raha tsy raha tsy mivoaka alohan'ny Hifaninanana mihitsy ilay izy. Miarahaba tompoko. Salama. Allo. Salama tompoko. Salama ô. Allo, salama ô. Ah, miverina kely tamin'le lalao tamin'ny Côte d'Ivoire sy Madagasikara iny aho. Ndao ary e. Mba misy ohatran'ny fanontaniana kely ohatran'ny manitikitika anahy. Misy rangahy vahiny eo amin'ny kianja eo izany. Io rangahy io izany dia directeur général ny tambajotra anankiray izay tsy manohana ny fandaharana. Manao inona eo ilay rangahy io? Tsy azoko hoe tsy membre ny staff ve sa inona sa inona fa dia tafiditra eo amin'ny terrain mihitsy izy. Misy andro koa manao entrainement i Barea dia eo koa ilay rangahy. Dia mba mangataka fanazavana kely amin'ny mangataka fanazavana kely amin'ny federasiona angamba hoe inona moa io rangahy io? Membre ny staff ve sa inona sa inona Sao dia sponsor kosa izy? Ohatran'ny karaha sponsor dia afaka miteny joueur, afaka miditra eo amin'ny terrain. Zay ve ny ary misy sport be dia be, sponsor be dia be ireny zany dia makeo amin'ny terrain daholo. Sponsport? Ka dia mahagaga anah ilay izy an fa tsy haiko e. Eny e. Raha ohatra atao gaboraraka ohatr'izany angamba ilay izy dia mety sa misy olona afaka miditra eo, tsy haiko tsy fantatro fa dia fanontaniana izany ny ahy e. Fanontaniana dia miandry valinteny tsika izany. Mankasitraka anao. Sisa Larissa tsy inona tsy manam-pahaizana amin'izay akory ny va. Raha Francis, andraso aloha i Goty aloha ny anontaniana sao dia hoe raha afaka miditra izy fa mbola Cyril foana moa izany hatry ny maraina teo. Cyril foana no teo fa i patron mbola tsy hita ny nalehany. Dia io anie lasa ifaninanana indraindray ny miditra ao an-kabone hoe ialao hiditra amin'ny efatra fa i anona zay vao avy eo indray amin'ny dimy. Izy kosa anie arakarak'ilay fofona e. Misy ange ka tena UVC tena tsy mampite hijanona mihitsy le. Fa misy indray ohatry ny satrinao hipetraka eo na tsy haninona ary ianao dia hipetraka eo fotsiny. Mbola madio ny ao amin'ny salon anao indraindray ilay WC an'ilay olona sasany. Salon anao tena ohatry ny WC any raha oharina amin'ilay izy. Ah, lazaiko fa misy télé koa. Le télé aloha tsisy fa radio zao misy dia mihaino RDJ mihaino rivotra tsara izy zao. Sady mihaino rivotra izy no mamoaka rivotra zay. Fa le izy Larissa misy olona tsy mahay mifitra amin'ny papier hygiénique kay. Lazainy fa ohatran'ny mora rovitra hono le izy. Ianao koa mety maranidranitra koa karaha. Salama tompoko. Ya, sambany ihany ity tafiditra ity. Sambany sady tsy fantatro. Arahabaina e! Mahakasika an'le hoe lalao teo. Ny zavatra misy izany ny tena marina tsy nidirako hatramin'izay moa sahirana kely ny tena fa rehefa nahita raha sanatria izany ny tambajotran-tserasera satria ohatran'ny hoe orange nanao an'ilay izy raha tsy diso aho e. Ya, dia tsy tokony hahagaga antsika izany ilay izy hoe misy ihany ny olona marina hoe mitsetsina ny sofiny etsetra etsetra. Fa raha ohatra ka resaka tombola ohatra sanatria hoe nanao an'izany ny Orange tsy i Larissa mihitsy no hametraka fanontaniana aminao fa tsy maintsy any amin'ny agence na any amin'ny foibe no mety mamoaka zavatra ohatrakoatr'izay. Ary ny zavatra misy marina efa efa ela ny NRDJ etsetra etsetra Nisy fotoana ohatran'izany mahazo t-shirt, mahazo zavatra ohatrakoatr'izany talohaloha be ela be an, fa tsy tokony hahataitra anao izany fa fanomezana io an, dia arak'izay ilay izy. Lasa moa namana. Ie lasa namana mbola afaka miverina any izy rehefa avy eo. Marina mihitsy ny teneniny hoe tsy tonga dia any amin'ny foibe mihitsy no miantso anao rehefa raha tena hoe zavatra goavana be ohatran'ireny fa dia tsy haiko aloha ilay izy fotsiny moa izany. Iny moa ilay fahaiza-mihaino tsara foana koa amin'ny zavatra rehetra. Ohatran'ilay any am-pianarana ihany koa io e. Fa tsy rehefa tonga ny examen dia ilay mpampianatra iny niteny mihitsy hoe ny capitale an'i France hono Turquie. Dia hivavaka be ve hoe ah izy zoky be ah mazava tsara an'ilay izy. Andro manary maneran-tany ho an'ny lava-piringa. Niakatra mihitsy moa izany ny dircab tamin'ity anio ity. Dircab! Ahoana Andriamatoa Le Mec namako? Manao nareo mianadahy zao tsaratsara anie. Ah, tsaratsara Ny ahy zany isika. zao no hafatra tiako atao hoe mba manafatra izay mahay manao ino ty izy? Asio tehaka aloha, asio tehaka aloha. Dia anontany hoe fa misy inona? Fa misy inona? Andraso aloha dia rehefa avy eo. Rehefa avy eo ka, rehefa avy eo. Eh, Hoe andro misy mahery tany. mpanotra sofina ve amin'ity le Cache-bouche. cache-bouche ty a? Na koa ny mpanotra orona. Mena ny orona zany e. Sady efa tsy fantatra hono zany le tarehy a, de le feo mbola hafahafa. Ahoana ianareo e? Ahoana ianao zay ramose? Ahoana? Tsy fantatra ny tady kely monsieur José io a. Inona? Satria le izy le cache-bouche a, manindry, manindry le takon'orona. Ary izy io Sady mikobona le feo. Hafahafa le izy satria tsindriny mihitsy. Tady kely monsieur de mamparenina ihany koa. Tsy fantatro dokotera parlant an. Tena marina an. Dokotera parlant. Dokotera parlant tsy fantatra mihitsy hoe ity ve. Le mec. Aloha foana ianà. Ity tadiny ity ve rehefa mipetaka am'le nerf ato maharitra voasotona. Zaza memezan'ny lafa ilange namako e. Ohatra manomboka mahatezitra ahy le like maty. Zao zany le izy. Hein? Hitan'lah zany ty ah le izy manko zany raha ohatra hoe norme allemand de mankaty aty izy aloha fa norme africain. Norme africain izy ty. Norme africain izy aty le ohatra. Ty izy De jereo norme lah minal. Ratsy anie le Sir Charles zany lazaiko an'lah. Misy bandy akama zay Alain Charles zay a. Le liry zany efa tsy efa asa na na zazakely. Ohatr'izao nge ny ataon'ny adala izy efa ohatr'izao. Eh! De moa ve dokotera nga tsisy miantso? Afaka miantso Afaka nareo. miantso, Afaka miantso, miantso valina miantso mihaino tsika anao ka. angamba zareo. Ah, moa ve dokotera ny fisian'ity lastika ity mipetaka ato maharitra sy mihinana an'le ato mety mahatonga fihenan'ny fahenoan'ny sofina satria somary marenina izany an ny olona. Mampaharanga aloha zao raha hitako le paozipaozy an'le nataon'le tadinao teo. Teny izany. Ranga. Ranga mihitsy. Ein, ranga mihitsy. Ranga sofina. Ranga sofina. Ah, ianao zao ramatoa sofina ianao. Ranga maso. Ah. Ranga Ianao sofina. ramatoa sofina ka. Fa tsy Ka eo ranga. zany a, Ianao tsy ranga tsinona. Nanova zavatra be dia be a ity resaka cache-bouche ity satria Aro vava orona. Aro vava sy orona manomboka tany amin'ny tsy fahafantaran'olona aloha dia mitohy mankeo amin'ilay zara raha nisy an'ity afa-kenatra zany mamangy zany tsy aleo za miteny e mamangy fahoriana io aleo za miteny aleo za mihitsy za miteny am'le mamangy e elah nge tsy mahay mamangy hatramin'izay lah raha mitsoaka any amin'ny farany erina any mody tara elah aleo za mihitsy miteny ka Sarantitra ianao mpanjaka. Sady eo zany a manao Eh, salama ramose a. Salama e. Salama e. Manahoana ny mpanjaka. Tsy misy mandray tanana aloha eo. Ahoana tokoa. Zao zao toy zany toy zay asa tso fa sasa tsy ndomo za succès na to. Ko tsy za solo za fa nikotsika alahelo. Tsy pisika soa zany izy pisika soa. Ka ty izy efa manana ty protégé izy. Ie tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba. Salama. Ie, raha mba hiresaka kely fotsiny hoe tsika manao radio rangamba mba tateta valin'ny vavana kil fa vava kil nge tsy maintsy miteny e. Zay no mampakely. Masatsaka. Tsy voatery hiteny. Manokana izay fa mila mahazaka kosa e. Tena ary ny anao dia zakaiko e. Tena ianao dia zakaiko e. Tsy tehaka aloha. Asiana. Hafa le hafa. Ah ah, izy nefa. Misy iny. Misy iny. Andraso aloha rehefa avy eo. Ty de valio. Ty de valio ry Godara. Eh. Le message eo ambany io. Nisy fahasahiana be nandritra an'ity fampiasana cache-bouche ity teny amin'ny olona iray. Izany hoe nisy izany an. fianarana vaovao indray tafiditra any anatin'ny sain'olona hoe hay ve ka afaka. Solomaso, solomaso. Allô? Manao ahoana ianao? Mpanakanto. Ay mpanakanto. Ay mpanakanto. Ao, mpanakanto. Ah, ohatran'ny niantso Ra Cyril teo hoe nanontanian'i Larissa fa za vao tonga avy any nandalo tany amin'ny commune kely nandamina zavatra kely. Goty nisy nitady anao teo an. I Goty, ie. Inona ilay nitenen'ilay namana niantso farany teo? Hoe mila mazaka. Fahana fitiavana. Matanty fitiavana hono izany rehefa anehoana fitiavana e. Henoko henoko izy teo. Mila mazaka kiana hono e. Zao ny fandehany re ry mpihaino a. Zao ny fandehany re ry mpihaino a. Raha vao arovana sy omena ny lala-mazava sy migodàna ny olona rehetra, ka ho tenenina foana hoe ianareo mpanentana sy ianareo mpikarakara fandaharana mahatatesa ny vavan'ny kil, dia ny kil izany no mpanjaka an'ity tany ity. Za kosa Gottlieb tena miteny anareo fa raha mbola misy ny azo ahitsy na mpihaino na kil na mpilalao manitsy foana aho. Tsy mba isan'ny manaiky aho hoe mahatatesa ny vavan'ny kil. Za Amin'ny zavakanto ataoko a, sy ny entana amidiko a, tsy mba mampiasa an'ilay oha-pitenenana hoe ny kil no mpanjaka, tsia tompoko. Fa le mec io mpanjaka. Mifanitsy noho izy, mifanitsy noho izy. Zany no mahatonga ny sasany eto miteny hoe tsy mahataty kina e, sy ny sisa, tsia tompoko, mifanitsy amin'ny samy olombelona. Satria ny olana, reny olona mivatravatra amin'i Larissa reny a, reny le mandona olona amin'ny tomo. Mobile eny amin'ny passage rehefa mitondra fiara. Azonareo le le parallèle tiako atao zany. Zay le tiana ambara. Le resaka le momba ny baolina satria ao anatin'ny fotoana iantsoan'ny olona. Ny anahy tiako hitarin'i Larissa sy le bandy le niantso teo le resaka momba an'izay. Satria raha vao misy mpiaro loatra fotsiny ny olona miteniteny foana dia azo lalana migodàna foana ny olona miteniteny foana kosa e. Tsy mety. Dia ilay resaka baolina, samy nahita ny sary isika e. Tadidintsika tsara ny sarin'i Nicolas Dupuis tany Egypte, teny amoron'ny banc izy fa nanao akanjona sponsor, dia nony deuxième mi-temps izy nisolo akanjo. Any ny olana. Raha ohatra i Nicolas Dupuis ka tsy mihaino n'iza n'iza, raha toa ka tsy misy influence any amin'ny jeu-n'ny mpilalao, satria lasa ohatran'ny karazana deuxième entraineur, Raha ohatra ka tsy misy hoe tsindry izany noho ny anton'ny fifanampiana ara-bola sy ara-pitaovana sy ara-loko dia tsy dia tena olana amiko ilay izy. Ah, oui? Fantatr'ialahy ve Patrick Tizal? Ahay, tale jeneralina amin'ny telephone. Ahay, fa membre ny CAF iny. Ahay, dia raha vao membre izy izany ka izay ilay fanazavana. Izay ilay fanazavana ilainy. Hoe raha ao anatin'ny toerana misy azy izy dia manome Alalana azy hanao inona anjarany ka le izy nge na na lery ary nge namany e. Lery ary nge namany e. Andriamatoa Patrick Pizala dia hoe DG an'ny Telma. Téléphone. Eny hoa. Le tsy Fa ny tiako mpanohana tenenina ao fandaharana. anatin'le izy, tsy izay le fanontaniana mipetraka. Tsy izay. Satria raha ny tenany hoe raha misy Amady mijoro zany eo anoloan'ny banc ka miteny amin'ny zoera gasy hoe gasy letsy aka zao, dia tenenina izy hoe ka izy président caf. Azonao le tsy izay le valim-panontaniana andrasana. Tsy izay ilay valim-panontaniana andrasana. Fa raha ohatra indray kosa staff teknikan'ny Barea, mety. Ny any amin'ny sary indray an, sarotra be, tsy takatsika io anaka. Ny momba ny resaka hoe sary satria vao nanomboka nanao hiram-pirenena dia efa mipoitra izy. Eny anaka. Dia izany no itenenako hoe passionné izy, ok. Raha ohatra ka misy plus tena plus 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 foana no entina, mety ka. Fa raha ohatra indray kosa lasa misy hoe Influence samihafa tadidintsika tsara taloha fa misy mandoa écolage ny miditra ao anatin'ny firenena, tsy izay akory no tiako tenenina. Ary ny fomba handraisana an'izao fanamarihana ataontsika izao, Anosy Anosy rehefa manaraka mbola ho tohizana fa lasa lava loatra ny anahako. Ok. Ava toy izay kely vetivety aloha le an'i Larissa teo ka. Ny namana izany tsy nifankahita tamiko teto omaly. Izany hoe naka an'ilay loka dia tamin'ny fohaza izy niantso hoe mamitaka aho. Fa ilay izy hoe fanamarihana kely an. Efa teo izy omaly dia efa nazavaina anazy, efa nameseho anazy ny taratasy. Fa mba mahaiza mihaino kosa aloha e. Izay hoe teneniko anazy. Ilay izy tsy hoe tsy mahazaka kena akory Larissa fa nanazava an'ilay resaka izy teo a. Izay koa fa sao dia misy tsy mahazo an'ilay koa. Salama tompoko. Eny tompoko. Maheno tsara nareo amin'ny rivotra? Maheno tsara. Maheno tsara. Henonay tsara. Ah, Rado Rakotomalala ity miantso ity somary tsy tompoko kely resaka gony teo ah. Eny tompoko. Ah, marina aloha ilay tenin'i Zokibe Honorat izany hoe membre ANCAP izy fa anankiray voalohany izany ireo bandy ireo miomana ny lavay amin'ny match Efa ny sponsor officiel ny partenaire financier an'ny Barea zany nitondra an'le artiste avy any ivelany manakotaba an'le mise au vert. Zany hoe bandy reo zany tokony ho concentré an, concentré hifantoka match. Nefa tonga avy any an, mitondra le partenaire aty aty fety manao tournée, ndao nareo mba miara-maka sary aminy. N'inon'inona zany zava-miseho an, tsy maintsy voakorotana kely le fifantohan'le vato mpilalao e. Raha zay indray Dia any dia zany le ekena. somary mampananina kely anay. Le izy le ao aorianan'izay zavatra izay zany izy mbola miteny ihany ao anaty match, mitehaka, mihorakoraka. Ao anaty surface technique zany ny coach ihany mahazo mijoro eo e, na membre CAF n'iza n'iza, tsisy tokony mahazo mitsangana eo. Fa zay zay manohana ny Barea foana dia Zay konko, zay konko. Nareo iza moa izany io? Nareo iza moa io? Fianakaviana? Zay Malagasy. Zay nareo Malagasy. Ay. Nous aussi hein. Manohana foana dia mba manentana ny tsirairay koa zany tsy hifantoka any amin'ilay pitsopitsony masosotra ohatr'ireny e. Fa tsy maintsy tenenina kosa anefa ilay izy an, mba hampatsara sy hanasoa ny tsirairay an. Dia mankahery anareo amin'ny rivotra hatrany koa fa. Ay zay mahery ka. Fisiana plateforme. Mahery ny ràn'i Jesosy. Misaotra betsaka e. Mitehaka aloha. Enina. Misaotra e. Mino mitehaka. Ah, be teneniko an'ilay. Ah, ah, izy ange mila. Iza moa i. Teneniko reo avy eo ka. Teneniko reo avy eo ry mpihaino ihany koa ny antony hitehafana. Fa lasa sasahy hoy aho teo rehefa tonga ny cache-bouche. Sahy mifanampitava amin'ny olona anankiray Miady teny izay mihitsy, nampiahiahy. miady teny mihitsy. Eh. Miady teny nefa any fahoriana. Miady teny any Zany no fahoriana tsy ary tsy fantatra izay teneniny satria. Vao mainka ary misy tombony reniko. Akory avy any ny fantatra eo. Akory avy ianareo tompoko. Kalahelo. Ary iny hainao iny. Ary manaraka izany, Aza misosoka alahelo intsony. Miona tompoko. Fa raha za koa le mpamaly amin'ireny dia eny ary fa dia isaorana tokoa nareo satria nareo monko. Lasa hirahira zany le. Dia mety le mety hanao an'le vehivavy ary ho an'ireo izay lehilahy atao hoe sarosaro-kenatra rehefa nijery fitaratra izy ka nanao kasikety ohatr'izao zany dia manao cache-poche jereny le dala zany le hoe oay le hasard tsy hita mihitsy nge zany le tena hoe izy ty e. Fa fantatry le vehivavy izy hoe i anona io fa eo izy am'zay sahy am'zay izy eo, sahy miteny, sahy mamboraka fitiavana, sahy tsy fantatry e, ny sahy rehetrarehetra zany ataony daholo. Sahinao. Fa raha miteny le vehivavy hoe Nandao. esory cache-bouche-nao. Menatra. Fa raha fantatra ange ianao, ohatra zany miteny zany le miteny anao zany avy avy be de izy misaotra Eric fa tonga de miova. Eh, miova lisika. Misaotra Eric tamin'ny. Le fijoronao sy ny fiteninao e. Na de mitovitovy amin'ny telefona zany le izy amin'io fotoana io hoe za aty a, enao any. Ary mahany anao no mahaty anah, za aza tsongoina anao. Hein? De miteny izy eo, enao raha io ataoko mihinana fatinao anao raha azoko anao. Hum? Vola dia vola 3500 ve lesy ny hiodikodinan'lah mandritry ny 3 taona tsy averin'lah aty amiko. 500, raha tratrako elah a, ataoko mihinana fatin'lah lah, amin'ny téléphone zany. Fa rehefa tena fanatrika, ahoana letsy le volako any aminah le 3500? Elah lesy tena tsy, mbola sahirana angaha lah? Mbola misy problème elah? Tena sahirana lesy zay lesy mba mba iray mba ataoko teo e. Mampalahelo. Mampalahelo be izany hoe fifanatrehana sy ny fahasahiana io. Allô, allô. Miarahaba tompoko. Ndao ary tompoko. Miarahaba e, miarahaba ny rivotra e. Manao ahoana e? Ie, salama. Hono, saika hiteny fotsiny le le resak'i Goth teo iny hoe ny atao hoe ny mpanjaka ny kil rehefa mandoa vola. Zay no maha mpanjaka azy anie, fa ny ankoatran'izay izy tsy dia tena mpanjaka loatra. Zay fotsiny tiako hahitsy kely an'ilay tenin'i Goth fa mahafinaritra foana. Antsika foana ny Barea e. Misaotra e! Misaotra. Mpanjaka ny kil rehefa mandoa vola. Fa rehefa tsy mandoa vola izy tsy mpanjaka. Ka zay ny anontaniako hoe iza no niteny anao teo? I le mec mpanjaka. Ya, iny kosa aloha miala tsiny. Ino raha tenenina foana ino ah. Monsieur Eric Le mec Andrianina. Eric Rakoto, misy combat an'iza sy iza? De député sy inona manao combat? Io fa hitanao io sary. Eric Rakoto. Aiza le izy tapis rouge, tapis rouge anaovana combat. Tatami io. Matoa misy ny fifampikasihan-tanana amin'iny. Dia zavatra Misy henjana zavatra be efa henjana be mihitsy zany. Mety miteny zany le député be kibo be ratsy ty, ohatra. Le député mahia kely ohatran'ny tahokasaka ty, ohatra. Le be taona maro. Mpanjaka ny kil. Ndao ary. Allo mpanjaka ny kil. Misaotra le namana fa i chef Gottlieb lafa ery ambany ery fa nampitonjay ny teny aho. Mbola hamafisina ihany. Anankiroa ny resaka. Voalohany hoe mpanjaka ny kil rehefa mandoa vola valiny avy ety amiko tantsaha mpivarotra. Tsia. Tsia. Indraindray izy mpanjaka ary mpanjaka vavy androlihana mihitsy. Fa indraindray izy tenenina hoe ino ny volanao eto any an, dia andana. Azonareo ilay tiako lazaina an? Azonareo. Ho antsika mpanakanto an, dia miresaka an'izany matetika hoe misy organisateur an, raha vao hoe izy ny handoa vola ho anao izany amin'ilay fampisehoana dia ohatran'ny hoe mpiasany ianao. Ie! Attention an! Attention an! Marina mihitsy izany. Tsy izay mihitsy fa fiaraha-miasa ilay izy. Zay. Attention, attention, la vie est dure. Zay. Attention! Dikan'izany an, Dikan'izany tsy miombon-kevitra foana indray aza ilay tenin'ilay namana teo e! Hoe mpanjaka ny kil rehefa mandoa vola. Tsy ho voatery, tsy ho voatery an! Za manana fomba fiteny manao hoe tsy izaho no te hahalafo tompoko fa ianao no tokony hahazo ny entana. Dikan'izay an! Dia anankiray momba an'ilay resaky namana Ravo teo momba an'ilay hoe namana izay vazaha manohana an'i Barea e! Tsara foana e! Dia ity ho antsika mpanao serasera amin'ny rivotra sy ohatr'izany koa fantatsika tsara ny olana. Any izao tsy maintsy hisy hitantara miaraka amin'ny karibonetra be e! Any izao tsy maintsy misy hisintona lakolosy be e! Hoe tao amin'ny fandaharan-dry Foyer tao, tao amin'ny fandaharan-dry Gothlieb tao nisy resaka momba an'izao izao izao izao. Tena anjaran'ny fahalalan-tsain'ilay olona ny mandray an'ireny resaka ireny. Satria am-pitiavana dolo ireny. Hoe dia voaresaka tao hono e, zao sy zao sy zao. Tena namana mihitsy koa nge le rangahy iny. Misaotra betsaka amin'ny fanohanana rehetra. Fa misy ny fanontaniana matoa valiana momba an'le izy. Fa ho anareo mpamelona lakolosy koa matetika ny resaka lasa mivadika eo irery. Misaotra e! Mankasitraka. Za aloha za zao dia tsy maintsy hivoaka amin'ny Facebook e. Satria za nandray vola. Zay madiro kaby am lako. Zay madiro kaby. Ah, fa le vola raisiko manko teo an-dalana teo za misy olona nanome vola anah. Za nefa tsy niasa. Fa tsy fantatro hoe asa fa vita fa tany aloha ve no nandraisako an'iny Ny vola maharangahy. De nomeny 2000 aho. Misy sakafo maraina. Ny olona be dia be zany mahita le izy. Izy efa niteny hoe ho zaraina iny. Masoko posy etsy amin'ny darôl zany le mika. Sa aza atao laza. Elah nge nanako vola elah. Ananako 1500 koa lahy io e. Aza ampitomboina ilay izy. Iarahim. Ari, hein. Ka Ny Iarahim misy ananana 12 500. Honorable dia nandray vola tamin'ilay rangahy aho sahala amin'izao tena. Ary nomeny an'i Eric. Mhm. Tsy nomeko. Fa izany rehetra rehetra izany an, ato anatin'ny atao hoe fo mizara roa ihany. Satria izahay dia manana fahoriana ary henjana, mafy. ny fisarahana tany, hoy ny teny ireo ray aman-dreny lehibe. Fa manararaotra kely eto e! Hoe misaotra an'ireo nidodododo sy ny sy sy ny nitondra ny teny fampiherezana io an! Pub e! Fa mafy ny. Ny asabotsy 28 novembre 2020 manomboka ny 9 ora alina, Samoela dia manome fotoana anao ao amin'ny Espace Namintso Talatamaty, Cabaret Ranoray, Samoela, ho arahana discothèque mandra-maraina. Hisy ihany koa ny fivarotana CD audio, dvd, karaoke ary t-shirt Samoela 25 taona. Aza adinoina ary Cabaret Ranoray Samoela ny asabotsy 28 novambra ho avy izao manomboka ny 9 ora alina ao amin'ny Espace Nambintsoa Talatamaty. Filankevitra sy famandrihan-toerana 034 98 194 57 Mpikarakara Be Musique Samoela 25 taona. Antanimena Korondrano Alarobia Pilman Androhibe. Eto mandeha Antanimena Magnandrahara Ambohimanarina ô. Aty Ravale Alarobia Tsarasaotra Soavimasoandro. Aty Madama, miakara aty e! Tsy andeha ve Madama e? Tonga dia ity tokoa ny taxi be mety amiko a! Tolotra B500 ahafahanao miantso hatramin'ny 15 minitra, miampy cadeau sms 25 amin'ny vidiny 500 ariary monja, manan-kery 24 ora. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. Orange. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Chandahana et compagnie. C'est cool de regarder les matchs de foot à la maison. Tu sais que la saison intégrale de la Serie A est maintenant accessible à tous les abonnés Canal+. Ah bon? Eh oui, moi j'ai choisi le bouquet Évasion. Je peux suivre et la Serie A et la Ligue 1 sur Canal+ Sport 2. J'imagine que tu as la télé à toi tout seul. Non, ma femme, elle, ne rate jamais les séries sur Novegas. Abonnez-vous au bouquet Canal+. Profitez du meilleur de la télé. Le décodeur avec le bouquet Évasion est à 80 000 ariary. Les bouquets Canal+. Efa korana be sahady na Michel an'izao akatoko ny fety izao. Hisy fanentanana sy lalao ahazoana fanomezana maro be. Manjifa solika na menaka na koa entana ao amin'ny Shop Shell fa 30 monja ny laninao dia efa mahazo cadeau eo no eo ianao. Araho ao amin'ny pejy Facebook Shell Madagasikara ny fandaharam-potoana amin'ny hetsika isan-karazany. Eny amin'ny tobin-tsolika Shell izany ny fotoana e! Ny vahoakan'Antananarivo, Boss Production manolotra ho antsika Tosika Faliana miaraka amin'ny Big MJ, Black Nadia, Mija, Young sy Wada, Romeo, Mal, Bolofix, Blaise, Havana. Alahady 6 desambra 2020 ao amin'ny Coliseum Antsirabe manomboka amin'ny 9 ora maraina. Animation, Rija DJ sy Johan Loic DMC. Fidiram-pidirana 7000 ariary. Partenaire média RDJ. Sponsor Beureka. Ahoana re raha malefaka ohatran'ny vovon-dady hazo daholo izay hitsahanao? Ohatran'ny hoe mandeha ambony tapis vita amin'ny landy hazo, n'aiza n'aiza izay alehanao, malemilemy mahafinaritra izay diavin'ny tongotrao. Tanteraka izany miaraka amin'ny kiraro Douceur Aigle d'Or vaovao, modèle Douceur 4 ho an'ny lehilahy sy ny vehivavy no vokatra farany an'ny Aigle d'Or. Zéro stress satria mendrika izay ny tongotrao. Efa hitanao eny amin'ny toeram-pivarotana Aigle d'Or rehetra manomboka amin'ny 4500 ariary. Aigle d'Or, miaraka amiko isan'andro. Veni, vovonana ekentsika ny aina mendrika sy salama. Eny, ny fahazoana rano fisotro madio, ny fanadiovana toy ny fampiasana kabone sy efitra fandroana madio, ny fidiovana toy ny fanasana tanana amin'ny savony izay mifanaraka sy sahaza ny toe-batany avokoa, dia zo fototra ho an'ny vehivavy na tanora na ny nahazo taona, ny olona manana fahasembanana, jamba, kilemaina, moana, marenina. Zo amin'ny maha olom-pirenena feno azy ireo. Fantaro ary fa ny tetikasa Veni, sahanin'ny WaterAid dia miasa amin'ireto distrika manaraka ireto, Ankazobe, Antsimondrano, Avaradrano, Ambohidratrimo, Manjakandriana, Moramanga ary Tsiroanomandidy. Oh là là, besoin de changer, de m'amuser un peu. Mais vaut mieux rester à la maison ces temps-ci, et donc... Tu peux très bien t'amuser avec Orange Money sans bouger de chez toi. Choisis Keno pour gagner jusqu'à 20 millions d'ariary. Pour Spin to Win, gagne jusqu'à 36 fois la mise. Tirage toutes les 3 minutes. Les gains tombent direct dans ton compte Orange Money. Simple! Tape le dièse 144 dièse, puis 3, puis 1, puis 5. Et tout nouveau en ce moment, pour votre premier pari sur Orange Money, un pari en plus offert. Allons-y! Orange. Ny zoma fahefatry ny volana desambra manomboka amin'ny 9 ora alina, Bemozika sy Samoela 25 taona manolotra ho anao cabaret Revy Samoela Ranoray ao amin'ny Food Court Le Colisée Ampasanimalo. Hisy ihany koa ny fivarotana CD audio, DVD, karaoke ary t-shirt Samoela 25 taona. Aza adinoina ary cabaret Revy Samoela Ranoray ao amin'ny Food Court Le Colisée Ampasanimalo ny zoma fahefatry ny volana desambra manomboka amin'ny 9 ora alina. Fivarotana ny tapakila Shoprite Ampasanimalo. Filankevitra 034 47 155 31. Mpikarakara Bemozika Samoela 25 taona. À tous ceux et celles qui sont à la recherche d'un emploi. À tous ceux et celles qui débutent leur carrière. Intelcia, le leader du secteur de la relation client à Madagascar, recrute des conseillers clients digital et par téléphone, mais aussi des team leaders. Intégrez une entreprise qui garantit la sécurité de l'emploi grâce à un emploi stable en CDI. Une grande famille de plus de 1800 collaborateurs à Madagascar. Dès votre intégration, vous bénéficierez de nombreux avantages offerts. Rémunération attractive, transport, cantine, centre médical ouvert 6 jours sur 7. Venez avec votre CV du lundi au vendredi de 8h30 à 16h30 à la zone Galilée Tanjombato ou à la zone Futura Andranomena ou envoyez votre CV à l'adresse recrutement.madagascar.intelcia.com recrutement.madagascar.intelcia.com. Notre équipe vous contactera très rapidement pour un entretien. RDJ amin'ny 9 maraina. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakotomamonjy. Raha naninona no nidiran'ny rivotra? Hitehaka ahy aloha e. Zay mihitsy aloha. Hiakany amizay. Fa misy Fa inona le inona? mampitehaka e? Aleo teneniko rehefa avy eo e. Teneniko rehefa Efa ho tapitra ihany tiako. Eny e, tsy maninona ange zany fa tsy maintsy teneniko. Tsy maintsy ho henon'ny mpihaino foana ange hoe inona ny anton'le tehaka e. Azonareo? Be dia be ny nanafatra teny amin'le fotoana izay tsy naha-teto ahy matetitetika io. Mba lazao ao re, mba anaovy coucou le le bota be ao amin'ny anona. Coucou daholo anareo mihaino rivotra io a, na ao ambadiky ny zareo tsy dia mijery sary izy. Hay tsy dia misary. Ay, na le ao ambadiky le karakara vy io, izany hoe olona mpandray mpandray taratasy na le ao ambadiky ny comptoir io, ny eny Faravohitra eny, ny eny amin'ny Sainte Famille Mahamasina eny, ny any amin'ny banky any. Ianareo rehetra rehetra mpankafy rivotra nifankahita tamiko tamin'iny tapa-bolana rehetra iny, anaovako coucou daholo nareo, milay be daholo, mahafinaritra ny fandraisana sy ny sisa fa de aza de atao an'ireny loatra zany ny fomba fandraisana anay. Tsy hoe akory hoe tsy misy aloha tsy tia an'izany e, ish, mandeha rangahy tonga de reveo amin'izany foana. Satria misy rangahy lehibe, misy ramatoa lehibe efa milahatra ela be eo, de ianao zany tonga de ohatran'ny sintominao raha, azo azo avilinao aty de atao ny anao. Ny tiany tenenina, ny tiany tenenina zany hoe atao farany foana izy. Tsy hoe atao farany foana fa hoe milahatra eo zany an, de aleo hanaraka an'le filaharana eo. Fa misy manko le hoe avy ianao aty, avy ianao aty, avy ianao aty. Ah! Hafa ihany hoa amin'ny olona malaza e! Hozy izy le ramatoa anankiray am'zay rehefa avy eo. De ohatran'ny mahasadaikatra ahy ihany le izy satria nefany an tiako ihany aloha le izy. Fa le marina ataon'io le mec nge namako e. Zany ve ny mpanjaka? Le mec namako. Elah nge baina aza variana am'zany eto zareo mpanjaka zany lahy. Ny an'lah mpanina zany lahy. Mpanjaka zany an, mpandeha kaman'lah. Fantatr'lah raha jakla. Fantatr'lah jakla. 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 Ay, Ao amin'ny mpanina niara-nianatra jakla. tamin'lah tao amin'ny lycée inona moa? Tany Ambatondrazaka. Rajakla ange no nandray anah tany ambony tany e. Tany Faravohitra tany. Coucou an'lah Rajakla fa zay vao tena de le coucou an'le sipa rehetra ao amin'le bureau. Mahafinaritra io bureau satria tanora daholo ny anaty birao a, mahafinaritra. Ny nisy Larissa ndray moa kopatano an'i Jafakl. Jafakl ndray ny ai. Jafakl iny. Eh, zany hoe io coucou io coucou io zany natolotra an'zareo rehetra ao anaty birao rehetra ao. Zay tanora daholo a, ny 90% ao anatin'ilay birao. Ny tanako. Sarotra aloha manangana tain'akoho a. Sarotra be hoe ahoana fomba hananganana tain'akoho. Hoe atsangako ny tain'akoho. Sarotra io. Sarotra io ka. Izany hira Fiderana ny Tompo izany. Ay. Fa tsisy resaka zezika Ianao mihitsy. aloha dia Zezika angambany anie. a. Na amin'ny andro Tena fitsarana aloha. mivavaha ianao a. Tatakolaka daholo ny olona. Fa mbola Jereo ria- tarehiny. Raha manao boule ianao dia pas droit lavitra be mihitsy ny hahatongavanao any paradisa. Za nge efa tany e. Azafady. Efa tany Ianao aho. koa zany nahita le mamirapiratra. Ah, tsisy an'izany amin'ny zalahy ao a. Mandainga daholo zany. Paradise hotel nge zany nandehanako zany e, paradise, paradise moa zany. Io indray ianao fa Paradise. milaza. Io indray ianao fa milaza Na ny karatra gangsta mahazo. paradise reny ry Io indray Paradis, paradis, paradise hotel. Tsara le izy fa misy. Tsisy réseau. Inona indray zany Tsy e? mba mety mipoitra rangahy ny sary nefa alakamisy tena mahalahelo mihitsy. Eny e, ianao nge, efa ianao nge efa teneniko hoe aza mampiasa an'iny hoa e. Le coucou tokoa anie tena be dia be le manafatra e. Ty rangahy aloha ataoko fa mbô tadidiko ny anaran-dry zareo a. Coucou ho an'i Iony sy i Fidy. Iony sy i Fidy. Tsy ataony ve zany i Ondrabelo dia hifidy? Mpivarotra ao amin'ny Topacera eo Ambatomena sady manao dokambarotra an'le manao solde be eo. Eo Ambatomena ampitan'ny ambassade de France i Youn's Fidy, mino aho fa mba tody zay a. Ilay izy moa zany manao hoe coucou rehefa hoe kopakopaka ho any any avaratra atsinanana e. Ary raha ohatra hoe olona any Toamasina zany ilay izy dia hoe coco ho any an, coco ho any Fanja sy Emilienne any Toamasina. Coco ho any tavaratra. Ah hein, ary andro iraisam-pirenena ho an'ny inona moa androany ry Miranto Godard? Cabinet. Ay, kaka ho an'ny Miranto Godard. Kaka mihitsy ve? Ah, mais eny, kiki ho an'ny tia milalao lavaka lakile. Izay, ah hein, aza adino ny resaka fanaovana famandrihan-toerana eny amin'ny serasera, fa izay zany aloha ny agenda a. Ay. Agenda zany dia amin'ny 27 novembre. Ataovy afaka lesy raha Godard a. Ie. 27 novembre eny amin'ny serasera eny Ambolokandrina mbola ho avoaka amin'ny Facebook ny plan. Dia somary mbola miverina kely amin'ilay teo aho satria Ra-Cyril nanazava sao dia tsy azony aho. Ao anatin'ny resadresaka ifanaovana momba an'ity Barea ity a, dia mandeha am-pitiavana sy amin-kahalalahan-tsaina isika mianakavy raha tsy izany manirikiry. Satria ao anatin'ny fomba anaovana resaka taim-bava, fomba anaovana fitsikerana, fomba firesahana momba ny baolina, baolina baolina foana io e. Miainga amin'ny fialamboly ilay izy an, lasa compétition an, lasa rayonnement national na fahalazan'ny firenena. Noho izany ny resaka atao manodidina an'ilay izy, rehefa tsy mahay miresaka an'ilay izy ilay bandy an, aleo izy ho any fotsiny satria misy tena tsy mahay miresaka an'ilay izy. Ato izao misy manao serasera dia hoe ireny fahaizantsika tany Toamasina ireny ve dia laisany manantena fa dia ho azo kanina tsika, dia handresy an'i Egypte tsika, dia handresy an'i Cameroun tsika. Efa Nigeria sy ny Cote d'Ivoire efa mifofoa volo azo atao foana ny manantena e! Fa ny fomba fanaovana resaka miara mirona dia manao onde positive satria mbola volana martsa ange vao misy match e! Mbola tsy maintsy ho sélectionné lisany any amin'ny fokontany raha Hono ohatra misy ary compétition tsara. Goty, Eny hono hoa. ary Goty, rehefa mandra-pahatonga ny volana marsa raha ohatra hoe mahita olona hafa indray ve Mety foana kosa e. Ekipam-pirenena malagasy dia mbola azony ampidirina ao anatin'ilay hoe ohatra zany mahita olona hafa izy any à Bardier Abidjan dia Amena ampidiriny avy fanamarihana hatrany. fotsiny tsika hoe mandra-pahalasan'ny listan'ny feuille de match, mandra-pahalasan'ny listan'ny feuille de match a. Listana feuille de match. Any amin'ny officiel zany dia afaka ovaina foana. Ny sélectionné moa amin'ny ankapobeny zany 23. Poste pour poste io izany ohatra hoe mba farafahakeliny roa avy. Dia rehefa avy eo an, ireny 23 ireny omena amin'ny fomba ofisialy. Fa na 3 andro na 4 andro alohan'ny hanomezana ny feuille de match mbola afaka misy mipady, afaka misy miditra. Satria ohatra izao hoe misy tratran'ny coronavirus tampoka ohatra izany Ny anahy izany lalàna e. anankiray dia miala Le le lalàna an'le lalao iraisam-pirenena mihitsy mahatonga manontany an'iny hoe amin'ny volana marsa misy mpilalao anankiray tsy nandray anjara mihitsy izy izany an, tany amin'ny Niger tsy nandray anjara izy tany amin'ny Hanome ohatra kely aho e. Ohatra hoe tsika zao handeha ho any Ethiopie amin'ny volana marsa dia zay vao miverina mankeny tsika manao amin'ny Niger. Raha tonga any amin'ny Ethiopie ara ny ekipa ny mpilalao 23 na 2 na 3 andro alohan'ny match ka misy iray afaka hoe esorina dia misy ampidirina. Amina resaka délégation zany techniquement zany an, satria ny olana indray raha vao tonga akaiky be indray ilay izy an, sao dia tsy mahavita an'ilay collectif dia azo soloina foana. Fa ny any amin'ny feuille de match ny hoe rehefa mangatahana iny tsy haiko indray. Satria manko ny hitanao aty amin'ny lalao ohatra zao eto aty an-tanàna zany misy ny hoe alefa ny lisitry ny lisitry ny mpilalao a, liste d'engagement hoe ireto nareo le mpilalao a 16 ohatra. Dia tsy azo soloina intsony iny an mandra-patapitry le fifaninanana. Iny zany an, tsara raha misy teknisianina manazava ny momba an'iny. Satria ah satria misy zao ohatra rehefa voan'ny corona dia miala le bandy. Fa ny resaka feuille de match sy ny liste ny délégation eo an, Iny aloha mino aho fa tsy azo soloina intsony rehefa nalefa ny feuille de match e. Ah manazava azy kokoa. Hoe raha ohatra ka ao anaty feuille de match mety tsy afaka miova intsony iny zany. Fa ny mpilalao indray no mivoaka miditra. Afaka mivoaka miditra foana ka. Fa ny anah ndray zany zay le teneniko hoe za tsy teknisianina sady tsy staff-n'ny ekipam-pirenena akory ka hoe haiko le izy fa mba ny fahalalako ny vaovao mandeha amin'ny télé eto zany de ohatrohatran'izany le izy. Fa ny zavatra tena antenaina fotsiny ao anatin'io zany de zao hoe raha manam-bola tsika na ohatra misy azo atotona ndreny ny sponsor moa reny hitantsika ireny ampanaovina match amical officiel milay tsara, match amical officiel milay tsara le ekipam-pirenena alohan'ny volana marsa. Mino aho fa hahita iray na roa amin'izany tsika e. amin'ny regroupement. Fa ny anah ho an'ny fahitako ny jeu a, manandrakandrana ihany aloha zany a i Nicolas Dupuis izay matoky azy tsara mihitsy a. Matoky azy tsara mihitsy aho hoe andramana, andramana, andramana amin'ny afaka hanampiana ny tanoranora kokoa rehefa atsy ho atsy io. Ohatrohatr'izay ny androany angamba aloha izany fa mino anareo dia ok ok. Mahafinaritra. Ie, ao anatin'izay faha 27 ny volana novambra izay ihany dia misy cabaret ao amin'ny Tranobongo Tanjombato. No tendres années ilay izy iainanao ny taona 60, 70, 80 ary 90. Animé-n'i To, iza izy ity? Tommy, Tommy Rakotoniaina sa Tony izy ity? Izy e. Misy an'i Lily, Manoa, Iony ary Rolly. Hanao inona ireo? Cabaret ka. Rétro. Rétro zany le izy mazava ho azy. Rétro ry la. Misy koa cabaret viseur. Lay. Misy ka ah. Cabaret viseur. Ay cabaret viseur marina zany. Cabaret rétro. Ie dia afaka miantso ny laharana raha hanao réservation zany ianao dia afaka miantso ny laharana 034 81 458 44 na 030 034 19 574 20. Dia mazava ho azy moa izany fa ny VIP izany efa nosoratana ato fa amin'ny vidiny 6000 ariary dia ny invitation 4000 ariary monja. Eo amin'ilay glacier a. Ah? Ah, ny ahy fa vetivety kely farany. Amin'ny 6 hariva ilay izy manomboka izany, amin'ny faha 27 ny volana novambra andro zoma io. Cabaret rétro io. Mitongava daholo. Ny cabaret viseur kosa dia amin'ny faha 27, izany hoe amin'ny zoma izao izany, miaraka amin'ny tarika mpilalao mafana izay karakarain'ny tanora. Tanora ny Toliara koa mikarakara azy io moa izany dia mafana ihany koa ny Mamada. Iza moa anaran'ilay bandy iny? Mahafinaritra e. Fa dia ho lazaiko aminareo. Izay indrindra no manao occasion. Sy tehaka aloha. Sy tehaka aloha. Dia anontanio aho. Misy inona? Ah, rehefa avy eo teneniko. Rehefa avy eo tenenina. Hay fa amin'ity anio ihany anio ihany koa ity fa tsy miandry amin'ny faha 27 fa hein fa androany dia androany manomboka ny salon international de l'habitat etsy amin'ny Foreleo Expo Tanjombato. Mandritra ny efatra andro moa izany izy ity manomboka androany ka tsy mifanina raha tsy amin'ny alahady izao ka dia tongava mba mitsidika raha mba te hitsidika izany salon international de l'habitat izany. Zay moa fa mifanao fotoana amin'ny alahady. 19 hatramin'ny 22. Salon international de la l'habitat. La l'habitat. Izay mpiara-miasa dia efa ho any amin'ny alahady. Ay. Nga tsy fantatr'elah zany? Tsy fantako aloha. Alahady ny fotoana. Tsy mahay an'izany io e. Ia. Dia ankoatran'izay ny andro maneran-tany ho an'ny toeram-pivoahana na ny ankapobeny ity dia ho ankalazaina any Mantasoa izy io ary niantsoana an'ireo mpiara-miombon'antoka maro be mahakasika ny fahasalamana moa raha miresaka an'izany satria isika ihany koa dia efa nanana an'ilay hoe andao ovaina e, andro maneran-tany ho an'ny trano fisainana. Mety ho tsara koa zany. Mahay mihitsy izany hoa ka. Trano fisainana. Trano fisainana zany hoe maison de réflexion. Ao amin'ny famoronana Eric Sketch. Zany rehetra rehetra zany an, entina ilazana amintsika hoe tsy nataoko tsy natao ambanin-javatra zany ny toeram-pivoahana. Fa misy mihitsy ny andro maneran-tany ho an'ny cabinet. Fantatr'i Honorat mantsy fa rehefa izaho zay no any manao tournée ka raha vao ratsy ny fandriana sy ny carbone de efa tsy poince. Sahirana i Dada. Nahazo bravo betsabetsaka i Zoky be tamin'ny maraina hoe anisan'ny tafiditra anatin'ilay izy hono ianao e. Carbone. Afarovina moa ny fampisehon'ny Miara-mizotra isika ho any Jerosalema ka ihany Ongolonge sy natany Jerosalema. Aiza moa zany zao no toy an'iny iny ay fampisehoana iny. Didalosy e! Miteny an'izay an raha Eric amin'ny ihany izao ry zalahy manao etsy amin'ny Karibo Hotel a. Ry Didalosy sy ny ekipany na le ao anatin'ilay tarika an-dry Leony hoe Ambasadaoro 615 miaraka amin-dry Lionil ary Zaen sy Elfa amin'ny sabotsy izao manomboka amin'ny 6 ora hariva. 6 ora hariva etsy amin'ny Karibo Hotel 26 Analakely. Mahafinaritra daholo izany e. I Mpanjaka kosa dia. Ho tompoina foana. Amin'ny 5 décembre hoy ny Mpanjaka dia hiaraka amin'ny Mpanjaka vavy. Afaka kosa itsy volana dia tonga ny Mpanjaka kely. Prince nge zany le izy e. Ny tarika vavy tena. Tsy maintsy tenenina aty avy amin'ny tanàna aty a. 5 décembre izy ity fa mbola ho elaela tsy maninona ka. Fa hipody ndraiky solon'Ialada marina mafy a. Hiverina eto indray zareo. Hiverina ry zareo. Ao amin'ny Jao's Pub le izy amin'ny 5 décembre. Oa Ay, le oa retsy. le retsy. Ay, ay, ay. Manimanina ny ale loatra marina. Alefa gona. Tena reveo zao fa mananganotra zao. Revitsika. Nganotra. Zanaka kiosika e. Fa iza moa le vola le Tamatave zalahy. Tsara e. Io moa zany dia lazain'i Eric momba azy hoe rehefa matavy zalahy dia tsara hono dia Zay no mahatonga ny anazy azo. Zanaka kioska rehetra koa. Volana amin'ny fahefatry ny volana desambra dia misy lola ao amin'ny Le Glacier manomboka amin'ny 8 ora alina dia 1000 ny saram-pankasitrahana amin'ilay izy. Izany hoe miantso ny mpankafy rehetra izy amin'io e. Dia andro maneran-tany io an'ny lehilahy androany, journée mondiale de l'homme. Ah, dia atolotra le hira hoe ma tanjaka sy mahery. Ny maha lehilahy, ny lehilahy. Azafady. Za tena vao tonga. Azafady. Fa zao vao tonga ny Zay sonareo moa mbola nisy zavatra nataonay. Za moa tamin'ny fotoana maraina, za tsy nanao Sy tiaka aloha, ay tsy mahazo tiaka ihany aho zaly. Misaotra e. Misy inona? Tsy ho tohizako intsony le hira teo satria manahirana. Andro maneran-tany ho an'ny lehilahy androany, journée mondiale de l'homme, dia azonareo jerena any amin'ny Miedinedina be. Any amin'ny Google any nareo mijery hoe Ohatrany ahoana ny maha lehilahy? Bosiny io tratra io e. Any amin'ny Google nareo miteny hoe ohatrany ahoana ny maha lehilahy. Fitaka ireny. Zay mihitsy. Hoe Jésus l'homme dia botsibotsina ny tratrany. Fa tsy izany mihitsy izy ity, tsisy Voilà dikany io mihitsy. akanjo io Je suis fa Robocop. nakaratra raha tsy mivadika. Izy dia qu'est-ce que tu vois, qu'est-ce que tu vois? Dia je vois rien hozy izy zareo nareo tamin'ny fakomaly izy avy eo dia hoe Ay. tu ne vois pas les tablettes de chocolat aussi je vois mes tablettes de chocolat mitsonika eny an-tena hoa. Tratran'ny hafanana za. Noir zany. Tablette de Chocolat tena noir mbola sahirana dia mitsonika. sahirana lesy a. Vehivavy no tena tratran'iny. Sahirana dia sahirana vehivavy amin'ity resaka Teo ambony misy teboka kely anankiroa kely. Mividy soutien dia le Mampalahelo. manontany an'ny vadiny ahoana ny fijery lahy ity Dia fa atao inona moa soutien ngeza be io e? Ah, ty mba ohatran'ny ihany. Eh, sur le plat koa ve dia saronana e? Avy eo misy tevana be manelanelana. Inona hono hono sisy? Eh, sur le Ay, plat koa le ve moa bandy, dia le bandy iny, takonana? eh, sur le plat ve dia ataony. Tena raha manao slip ozy izy. Neny tena fonina- Inona dia tena raha manao slip ozy izy mahatsy le rangahy. Dia fonina saucisse koa ve dia takonana? Ka sahirana ny vehivavy amin'izao fotoana izao ny amin'ny fitazomana ny bikany ho soa ka Fa tena tsy tsira ve ianao fa ho ngedany. vehivavy rery? Any lehilahy ihany koa ka. Za Fa raha ny vehivavy mahita aloha le- zany no Zao mitazona an, ny lalana ankitrio, voalohany. ankitrio, mahita lehilahy be dia be lasa manao an'izany aho Manao zao. ino zareo io? Manao an'ity le misy tavy kely eto amin'ny sisiny eto. Ny lehilahy io. Lehilahy hafahafa zany. Ah, misy hafahafa aloha izy, Manao misy hafahafa an'le e. soutien Georges ve zany? Shashala. Hitanao le hoe tena Sao misy tavy kely eto be na misy tavitavy kely eto. Ay, raha zay indray dia Ay. Fa misy namana zay, ay, ohatran'ny lasa mahazo poids. Indray hafa iny. Mandeha hafa iny. Mihinana legioma, karaoty. Mampalahelo. Ah, za nga no tena anao fa manao Ny an'le resaka. vehivavy zany no anisan'ny tena voa mafy amin'izy ity ary indrindra moa fa vehivavy tsy dia misy nono izy. Hita miavaka be eo a, le izy somary lehibebe ny Sur le plat. ny kibony ka. Fa raha ohatra izy misy nono dia mitovitovy ihany zany ny angedan'le nono sy ny fibotsin'ny kibon'ilay vehivavy. Fa le vehivavy rehefa misy an'le ohatran'ny gitara bogie ato, eto hoe gitara bogie dia irony le fanaovana le gitara ngoda be le any reny, ah, le boum boum boum. Contrebasse reny, contrebasse. Ireny. Ay, fa hira trompety. Iny izy le trompeur. Bongila, bongila. Za moa mankafy an'i Donald Trump. Dia mipetraka amin'ny fanontaniana ho anareo izay mampiasa an'ilay Facebook sy ny anona dia mahita hoe inona ny reto no atao, fa vao manoratra ao ianao hoe inona no atao fa tena matavy be ny kiboko, fa tsy afaka adiny iray jereo fa misy 64 commentaires milaza hoe minany ianao a, pilokisy, ampangotray a ny sabrotny, dia kikiso a ny sakonoko. Ary raviny 14 no atao a. Zao zao ny ravina manga efa manomboka tafiditra ao anatin'ireo le mahazo laka. Maka ino ravina manga 7. Tadidy tamin'ny le fandaharana tary amin'le radio anankiray taloha izay. De niteny ny fomba fampiasana hoditr'akondro aho fa nahazo taimbaka. Zao am'zay aho le olona tam'zany manontany anahy, ahoana tsara moa ry Joko le fampiasana hodin'akondro tam'ireny? Raiso ny hodin'akondro aho de arioko, ina arany? De mianjera eo dadanay. Ny ravina manga efa mahazo ny laka. Ny ravim-boasary. Ary maninona? Ah, andro iraisam-pirenena ny aksisika. Ah, tena ohatran'ny eto ako mijery. Ilany eto efa nanao veloma e. Andro iraisam-pirenena ho an'ny lehilahy sa andro iraisam-pirenena ho an'ny cabinet androany? Lehilahy ka Lehilahy mankany cabinet. Izy daholo e. Rahampitso cabinet dia androany lehilahy. Ny cabinet lehilahy. Fa amin'ny hametraka fialantsiny mialoha ko an'i Larissa satria hohaniko ireto paiso sisa nanamborana ireto fa tsy haharitra ny rahampitso. Fa mbola misy mantamanta ihany ao am-potony ao. Hitondray mantamanta ary e! Amin'ity maraina ity aho dia hisaotra amin'ny fomba ofisialy ny makorelina satria ireo paiso makorelina ambiny latsahan'ny havandra dia mbola nisy masaka tsara sady manitra. Mampalahelo satria rehefa mifanatrika eo le paiso gasy sy le paiso makorel de ozy le paiso gasy mantsy anle vonona paiso makorel hoe fils de pute. Mampalahelo ahy ny voankazo samy voankazo satria tsy mifankahazo ry zareo fa ny akondro mitazam-potsiny etsy. Toy izay le fidirana fa dia andro iraisam-pirenena ho an'ny gabinet-dehilahy zany androany e! Ohatry ny hafahafa ihany le andro iraisam-pirenena e! Misy daholo ka, na lehilahy na cabinet misy daholo. Ho an'ny rantsana sakamalao. Reo fo hoe mamaly an'izany. Ny rantsana fanantenana tsika ro. Elah ve mamboly sakamalao? Mamboly anie izy. Mamboly izy ka. Satria be dia be no mamboly an. Fa jus-na sakamalao koa tsara. Biby ve zany mamboly sakamalao zany e? Mamono biby zany? Sakamalao. Sakamalao. Fa jus-na sakamalao koa tsara fa tsy haiko anao rehefa nisotro. Mixena kely ilay izy dia asiana siramamy. Ie, ary sendra lamo mambatsara feo hono. Ay, za de raha hihinana zany aho rehefa avy eo. Indrindra rehefa hanao basy basy ho avy zao ny krismasy le ah ah ah. Le sambasamba Sao iny. de dondrona indray ny olona lesy ry Godard de antsoina jus de aiza moa zay basy eo? Tsy basy. Ay de eh mamitaka koa ny Godard. Mamitaka zay vao teny indray ny olona, mamitaka Godard. Ay Godard. Mantsy haingankaingana mantsy ny Jus olona sakamalao zay fa miteny tsisy basy hitanay Izy akory no tsy tao mahay anatin'le mihaino de ny jus. olona lazainy mamitaka. Asio tehaka aloha. Asio tehaka aloha e. Samba, samba. Fa fay mpanjaka namako. Reo avy eo teneniko ilay izy ireo farany. Le tsy tapitra ihany ty fandaharana. Ny lafiny anankiray hafa ankoatran'izay dia ny lozam-pifamoivozana amin'ny lalam-pirenena izay manomboka misy indray noho ny fandehanana mafy ireo le fiarakodia izay efa niresahana teto moa e. Ianareo fiarakodia tsy mpandeha any amin'ny lalam-pirenena, izany hoe ny taxi-be izany, dia manafatra anareo izahay foana e, izahay mpandehandeha dia mahita fa misy fiara ankoatra ny taxi-brousse, taxi-brousse ary moa misy mianjera, vao mainka ve fa taxi-be izay tsy zatra manao 80 kilomètre à l'heure mandritry ny adiny enina, 100, 110, minimum 60 kilomètre à l'heure mirifatra foana eny ny andehanany, ka rehefa tsy zatra an'izay le moteur sy ny tsindrisatry ny taxi-be dia mitera-doza le izy, ka misy ilay ataontsika hoe fitiavan-tena kely, fitiava-namana ihany koa nefany raha milaza zany ny ao amin'ny société anankiray hoe andeha ho any Manambato isika dia mitady tomobile dia hoy i ny neny Larissa hoe ah andraso fa za manana namana anankiray manana tomobile, dia ohatrinona nenazy? Ah dia nenazy dia iray hetsy ariary no loha aminy ohatra, dia io zany an ao Michel letsy i Gérard ah Tsy mpanohana fandaharana akambony zany. Dia tsy mpanohana fandaharana. Iny tomobile iny an naman'ilay neny fara dia teneniny hoe raha hetsy ariary dia d'accord aho dia mitondra an'ilay olona any fa izy an etsy Ambatolaona dia tavela. Satria na ny roulement io an tsy na tsy Tantarao ilay nanjo antsika andeha ho any Mampikony sy ohatr'izany. Hatrany Mandritsara any. Niainga izahay, tantaraiko ilay izy an, niainga izahay, ilay fiara taxi be, ilay bandy mitondra mbola tanora, fa nidina tampoka eto zay tonga dia kobo! Ah, tsy kobo atao. Pitika ilay rétroviseur. Zay vao nahita, inona moa zany, rindrina fiara rovitra. Hay ty mety rovitra ny fiara. Rétroviseur indray le tamintsika iny ka. Dia tonga dia voaroaka avy hatrany ny mpitondra, dia Tompokolahy Honora no nitondra ny fiara mandra-piverinay. Ka izy mpanoroaka no voaroaka sa? Voaroaka izy ka voaroaka. Dia marina mantsy tenin'i Honora teo hoe izy tsy zatra an'ilay lalana. Ny alehany an, makeo miainga eo Tama eo dia makao Ambohimanarina dia Analakely dia Ambohimanarina. Zay ihany ny azy. Zay ny ataony isan'andro ary Makany Mahajanga tampoka izy, lalana migodana be farak'izay ngoda-lah. Midona izy. Tonga izy de vao eto ary ianao de midona ko tsy miala ianao, miala. Vao maika andeha amin'ilay lalana ratsy be tamin'izany. Misy moa zany hoe efa niomana mialoha kosa, zany hoe mahafantatra herinandro mialoha de asio tehaka aloha. Anio aho. Fa misy inona e? Tapitra ny fandaharana zay mahatonga antsika mitehaka io. Ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Orange. Galana, miaro ny fahasalaman'ny mpandeha taksibe. Atao Korondrano Alarobia Pilman Androhibe. Eto mandeha atao Menakaza Magnandraharo Ambohimanarina. Aty Rahoaly Alarobia Tsarasaotra Sapoasandro. Aty Madama, miakara aty e! Tsy andeha ve Madama e? Tonga dia ity tokoa ny taxi-be mety amiko a! Tolotra B500 ahafahanao miantso hatramin'ny 15 minitra, miampy cadeau sms 25 amin'ny vidiny 500 ariary monja. Manan-kery 24 ora. Antsoy ny 224 étoile 1 étoile 1. Orange. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur. Et totalement multifonction.